Тест. Тест, тест, тест. Тинс, Маривино. Окей. A ver, jefe, manténgale amneante.
vol de la terre.
Génère un nombre tiquin et la natine et smarfa tarana fa un nombre quantif ton tétique. Volontaire des msotra tiquere tarete zay tunga un autre nos ofton zawa. Un autre tika de irisaka manukana mumbani ankounana marare. Zane autre nyanzane ankounana marare. Ny fanasitrana anao amin'i Kristy. Ity konferansy ity no anisan'ny tena hoivon'ny konferansy an'ny association manomboka eto. Misy konferansy isy loha hevitra maromaro izay tena ho resahana ny kristianina sy ny vola, dia ity ankohonany ity dia nyratra anaty ireo zany, ireo sisa no tena ho resahan'ny association amin'ny fotoana manaraka rehetra. Ao anatin'ity konferansy ity ny resahantsika, misy loha efatra folo no resahantsika eo. Ny anton'ny famoronana, dia ny atao hoe lehilahy sy ny vehivavy sy ny anjara toerany, dia ny fanambadiana biblika, inona ny antsoina hoe fanambadiana biblika, ny fahalavona izay niteraka nyratra anaty sy namotika amin'ny fanambadiana sy ny ankohonana, ny atao hoe ankohonana marary, ohatrany ahoana izany hoe ankohonana marary izany, fenidratra samy fenidratra lasa mifanilika amin'ny fanabatibaty, mifanameloka ao an-tokantrano. Dia ohatrany ahoana izany ny ankohonana mamoaka tanora marary, ankohonana ao anatin'ny divorce, ny homosexualité, ny depression, ny perte d'identité isan-karazany no resahantsika izany ao anatin'ny loha hevitra fahaenina. Dia ny vahaolana izao tontolo izao, ny vahaolana omeny Kristy, dia ohatrany ahoana izany hoe ankohonana sitrana, dia miaina eo ambany fahasoavana, ary ny farany dia hoe ankohonana sitrana dia ny miverina eo amin'ny iraka fototra izay napetraka Kristy. Izay ny horesantsika androany, izara-parti anankiroa ilay izy, ao amin'ny première partie, vita amin'ny première partie dia séance na question réponse ohatra ny mahazatra, dia manao pause kely tsika eo amin'ny 10-15 minutes eo maximum, dia miditra tsika amin'ny deuxième partie. Eny ary, manomboka tsika dia hiondrika hivavaka alohantsika. Jesosy, misaotra anao izay noho ny fitiavanao sy ny fahasoavanao ary ny famindramponao. Misaotra anao raha anatrika an'izao fotoana izao indray izahay, amboarin'ny fonin'ny tsirairay avy, tena andray izay teninao Jesosy. Ary n'iza n'iza marary eto Jesosy, n'iza n'iza mbola fenidratra eto, dia anasitrana ianao amin'ny alalan'ny teninao. Araka ny teninao hoe andefa ny teniko dia anasitrana azy. Zaho kosa Jesosy dia mino hafa tahaka ny fanaonao mahazatra, dia ianao ny ametraka ny teny ambava, ary ianao no miteny hoe araka ny teniny Paoly izahay manana ny sain'i Kristy, dia ho aktive ianao indray izany Jesosy. Dia misaotra Jesosy noho izany fitiavanao izany. Amen. Eny ary, araka ny resaka teo dia hoe iresaka tsika ny momba ny ankohonana, famille dysfonctionnel et restauration en Christ. Famille dysfonctionnel et restauration en Christ. Raha ny tena marina, Andriamanitra tamin'ny voalohany dia ny créé olombelona izy, ary izy ny centre-n'ny création. Izy ny centre-n'ny création tao amin'ny famoronan'Andriamanitra dia misy ny antsoina hoe procréation, izany hoe Andriamanitra rehefa naniraka any Adama sy Eva dia nisy zavatra anankiroa ny teneniny tao Edeny. Voalohany indrindra dia ozy izy hoe nanome responsabilité izy, ny responsabilité ny teneniny, dia hoe azinananao ozy izy ny azo fahalalana ny tsara sy ny ratsy tao Edeny. Izay ny responsabilité. Fa nanome autorité izy, autorité izay le hiraka, nanome autorité izy hoe anjakao ozy izy ny zavatra rehetra. Izay ny autorité nomen'Andriamanitra.
Dia ny problema nefany a, rehefa ravy autorité ho resantsika izy rehefa avy eo a, rehefa ravy autorité io a, rava ny defahiry Adama tamin'ny responsabilité a, dia nisy fikorontanana tao Eden, nisy fikorontanana ny ankohonana, ary rehefa nisy fikorontanana ny ankohonana dia nanomboka teo nanao akanjo, nitady akanjo ravina viavy izay nidikany ity masika ity, lasa manao masika ny olombelona. Manao akanjo ravina viavy izany hoe mitady vahaolana mba ho présentable eo anatrehan'Andriamanitra, nefa raha ny créen'Andriamanitra tamin'ny voalohany dia ny créeny selon son image ozy izy, ndao tsika amorona olombelona tahaka ny endrikitsika, ary rehefa ohatra ka niala le endrik'Andriamanitra teny amin'ny Adama sy Eva dia nanao akanjo ravina viavy izy, dia lasa nanao masika. Dia tsika rehetrarehetra rehefa mbola tsy ao amin'i Jesosy dia manao masika, rehefa mbola tsy vovo tsy nandray famonjena dia manao masika, ary na efa nandray famonjena ary dia mbola be dehibe amintsika ny manao masika, ary ho resantsika be io hoe ohatra ny ahoantsika rehefa manao masika ny zavatra fantatry ny olona hafa, fa ny zavatra iainatsika kosa, ny zavatra iainatsika zavatra hafa, ny zavatra fantatry ny olona, zany hoe manafina n'ilay tena mahaitsikatsika zany tsika, dia lasa tsy fantatry ny olona fa manao masika. Ao amin'i Kristy rery misy fanasitrana ny resaka be an'izay tsika, dia tahaka ny fanday, ny fanday a amin'ny voalohany izy fanday, ary izay tsika izay fanday, dia rehefa avy eo a rehefa mandray n'la fanavozana ao amin'i Kristy dia lasa inona? Lasa ohatra ny inona? Lasa ohatra ny papillon, lasa ohatra ny lolo. Eny ary anompontsika, Andriamanitra raha namorona ny olombelona dia Andriamanitra moino? Andriamanitra de fitiavana. Andriamanitra de fitiavana. Ny definition ny antsoina hoe Andriamanitra, raha mamaky dictionnaire tsika, tsy ahita mihitsy hoe Dieu égal YHWH ohatra na Jehovah na Allah na tsy fantatro na zanahary, tsy izany ny définition ny atao hoe Dieu. Fa raha mamaky dictionnaire tsika ny dikany atao hoe Dieu a dia celui qui subsiste par lui-même, izay zany ny atao hoe Dieu, zany hoe ilay tsy mitady zavatra akoatran'ny ao amin'ny tenany, izay ny définition ny atao hoe Dieu. Dikan'izany zany dia zao, Andriamanitra nefa fitiavana, il subsiste par lui-même, zany hoe tsy mila na inona na inona izy ivelan'ny tenany. Dia fa maninona ary izy ny namorony olombelona? Inona ny antony namorona antsika olombelona? Mba hanompo azy? Oui, anjaka mizahatra rehetra, fa ny tena namorona antsika olombelona dia mba ho tiaviny. Izay mila azotsika izay. Namorona olombelona izy mba ho tiavana satria izy dia fitiavana. Izy dia fitiavana ary tsika olombelona dia ny foronony mba ho tiavana. Ary rehefa miforonintsika mba ho tiavina dia nidikan'izany zany rehefa ny créen'Andriamanitra tsika dia tadidio tsara fa ny antom-pisintsika olombelona dia mba ho tiavina. Izay ny anisan'ny antom-pisintsika olombelona voaloha, ary tsika olombelona rehetrarehetra dia mitady fitiavana. Izay tsika izay, izay zany satria natiora na naissance an'Andriamanitra mihitsiny dia fitiavana, ary izy namorona antsika fitiavana, noforonintsika ho tiavina, ary dia ny dikan'izany dia le ny etrantsika rehetrarehetra dia dépendant amin'ny fitiavana. Raha vo fitiavana io misy fahabangana dia manomboka amin'ny déséquilibre ny olona anankiray. Ary rehefa namorona olombelona Andriamanitra dia misy enyreto zavatra anankiroa reto. Ny identité antsika tao amin'Andriamanitra zany hoe i Adama sy Eva nahatsiaro ho nanana appartenance, tsy hitako moa izay ifonako fahalamanjara, tsy hitako izay ilazana anazy amin'ny teny malagasy, nanana appartenance izy, nisy an'izay sentiment na appartenance izay, ary nisy an'ilay antsoina hoe acceptation sy reconnaissance, oaza avec quel reo acceptation, zany hoe nekena izy, notiavina izy,
nekenis de nitiavina izy ary tao anatiny izay ihany reo konesiavana izy. Zay mahatonga ny tenin'Andriamanitra le miteny rehefa namorona Adama sy Eva izy, dia niteny Andriamanitra hoe andaontsika ozy izy amorona olombelona tahaka ny endrikitsika. Zany hoe misy identité any Adama, identité an'Andriamanitra tao aminy, satria ny foronin'Andriamanitra izy. Anisan'ny problema be ny tsy fahalalantsika an'io identité io. Io tena anisan'ny problema ho resantsika be dia be eo anatin'ny conférence ihany koa, satria io identité io ny problematsika olombelona. Fa tsy misy afa-tsy identité anankiroa, ny identité ao amin'ny Adama, ny identité ao amin'ny Kristy. Ho resantsika be io fa io anisan'ny problema be dia be mahatonga korotana eto amin'izao tontolo izao. Andriamanitra nidikany hoe Eden dia présence de Dieu, zany hoe fanatria n'Andriamanitra. Zay ny tena dikany hoe Eden. Eo Eden zany misy ny fanatria n'Andriamanitra. Ary Andriamanitra rehefa namorona ny Adama sy Eva dia teo amin'ny fanatrehany, teo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra. Ary rehefa teo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra Andriamanitra satria fitiavana, dia Andriamanitra nanome fitiavana any Adama sy Eva. Raiso saritsaina fa rehefa ohatra ka nikrehana Adama sy Eva izy a, zao no mila azontsika tsara. Andriamanitra tsy dictateur, fa satria Andriamanitra fitiavana dia manome responsabilité izy. Ary Andriamanitra tsy afaka miasa eo amin'ny toerana anankiray, fa miasa amin'ny toerana anankiray amin'ny alalan'ny alliance, amin'ny alalan'ny fifanekena, amin'ny alalan'ny partenaria. Zany nahatonga an'Andriamanitra niteny tamin'ny Adama sy Eva hoe namorona izy teto amin'izao tontolo izao, dia izy andana ozy izy anjakao ny zavatra rehetra. Zany hoe Andriamanitra manjaka amin'ny zavatra rehetra amin'ny alalan'ny iza zany? Tamin'ny alalan'ny Adama sy Eva. Zay ny création zay. Andriamanitra tsy nanjaka direkta teto amin'izao tontolo izao, fa Andriamanitra te anjaka tamin'ny alalan'ny Adama sy Eva. Zay ny création zay. Fa satria ny defahira zany hoe diso nanoty Adama sy Eva, dia simba zay plan de Dieu zay, ny simbainy Adama sy Eva zay plan de Dieu zay. Fa Andriamanitra zay ny mahafitiavana anazy, manome responsabilité ny manodidina anazy, ny création an'izany raha ny tena marina. Dia ao anatin'izay ny fitiavana ny tena centre ny zavatra rehetrarehetra eo amin'Andriamanitra, ny fitiavana ny tena centre ny zavatra rehetrarehetra ao amin'Andriamanitra zany a, dia tsy misy afa-tsy ny création, dia tsy misy afa-tsy fitiavana ny antony namorona an'Andriamanitra azy. Ary ny dikany hoe fahafatesana dia fisarahana amin'Andriamanitra. Tsika rehefa mamaky ao anaty baiboly a, dia miresaka fahafatesana ny baiboly a, ny tena dika amin'ny fahafatesana dia fisarahana amin'Andriamanitra. Tao Edena Andriamanitra niteny tamin'ny Adama sy Eva ozy izy Andriamanitra hoe azo hinananao ozy izy ny azo fahalalana ny tsara sy ny ratsy, fa raha hinananao io dia maninona ozy izy? Ho faty anao. Tena maty tokoa ve Adama sy Eva corporellement, physiquement maty ve izy? Fa inona ny zavatra nitranga tao? Nisaraka tamin'Andriamanitra izy. Dia ozy izy ny devoly, tsy ho faty akory nareo ka fa hitovy amin'Andriamanitra. Tsy hitovy hitovenga, hitovy amin'Andriamanitra nareo. Nandainga ny devoly sa tsy nandainga? Sady nandainga izy ny tsy nandainga, satria marina le teniny hoe tsy ho faty ianareo, tsisy mort fizika teo. Par contre tena maty Adama sy Eva, satria tafasaraka tamin'Andriamanitra. Ary ny fahamarinana faharoa niteneniny dia izao, hitovy amin'Andriamanitra ianareo. Dia jereo fa ny fiainantsika rehetrarehetra lasa itsika ny lasan'Andriamanitra ny tenantsika, hitovy amin'Andriamanitra nareo. Lasa itsika mody miteny fotsiny tsika hoe za mino an'Andriamanitra, za zao, fa ny zavatra ataontsika rehetrarehetra dia itsika ihany no Andriamanitra ny tenantsika. Itsika ihany no manapa-kevitra amin'ny zavatra rehetrarehetra. Itsika mahalala hoe tia ny tsara dia tia ny ratsy.
Andriamanitra tsy namorona antsika hahafantatra ny tsara sy ny ratsy. Andriamanitra rehefa namorona ny Adama sy Eva dia rehefa namorona izao tontolo izao dia rehefa niteny izy namorona izy dia hitany zavatra niteneniny ary hitany fa dia ny deuxième jour namorona izy dia hitany fa tsara izany ary ny sixième jour rehefa namorona nyolombelona izy dia niteny izy hoe ary hitany fa tsara indrindra izany ozy izy. Tsy namorona ratsy Andriamanitra. Tsy namorona zavatra ratsy Andriamanitra. Fa rehefa nakeo amin'ny hazo fahalalana ny tsara sy ny ratsy Adama sy Eva dia nanompoka teo a lasa nahafantatra ny tsara sy ny ratsy ny olombelona ary lasa mitovy amin'Andriamanitra. Zay zany mila atsika izay. Ny tena izy zany dia izao, ao amin'Andriamanitra dia ny zavatra nikirehan'Andriamanitra voalohany a dia lasy vavy ary famille soude ao anatin'ny fitiavan'Andriamanitra ary izy ny centre an'izany fitiavana izany, izy ny centre an'izany fitiavana izany. Mission ny olombelona voalohany indrindra aloha ao amin'ny Genesis toko voalohany andininy fa enina amby roapolo a dia mission ny olombelona de hoe andanan-jakao ny zavatra rehetra. Tsy miovy tenin'Andriamanitra io ireo olona tadidio tsara. Raha misy zavatra tsy azon'Andriamanitra ivadiana naoviana dia tsy zava-tsy ny teniny. Andriamanitra zany tsy mireny eny teniny mihitsy ary tsisy contradiction ao anaty baiboly. Indraindray tsika rehefa tsy tarihan'ny fanahy dia mahita contradiction be dia be, tsisy contradiction ao anatin'io baiboly io. Fa Andriamanitra misy plan initial de Dieu ary miverina amin'izay plan initial zay foana ny plan'Andriamanitra. Ny tenin'Andriamanitra ao voalohany de izy hoe ndana ozy izy anjakao ny zavatra rehetra, ndana anjakao ny zavatra rehetra. Fa saingy rehefa nanoty Adama sy Eva dia tonga ny ozina ary zay no natonga an'Andriamanitra ny teny hoe ny atsemboan'ny tavanao no ina. Tsy plan initial an'Andriamanitra mihitsy zany hoe ny atsemboan'ny tavanao ny inananao, ary tsy plan initial an'Andriamanitra mihitsy zany hoe aniritsilo hoanao izy izy ny tany, aniritsilo lasa ny atsemboan'ny tavanao ny inananao. Ozony zany ary ny plan faharoa nomen'Andriamanitra ny Adama sy Eva dia ozy izy hoe mandehanao izy izy a karakarao manajemo zany ny tena terme miasa amin'le izy, ny tao amin'ny zaridaina ny tena miambina ny zaridaina ny tena mikarakara ny zaridaina ny tena. Zay ny plan initial de Dieu. Ary araka ny teneniko teo hoe ny tao edena dia fanatrehan'Andriamanitra, ny ao edena dia mifanatrehan'Andriamanitra, dia misy ny antsoina hoe tontolon'Andriamanitra zay tontolo tokany, fa misy ny atao hoe tontolo tsy hitamaso, dia misy ny atao hoe tontolo hitamaso. Dia eo amin'ny fiaonan'ireo, eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra no misy ny zaridaina ny edena. Ireo tontolo anankiroa ireo natambatr'Andriamanitra ho teo amin'ny zaridaina ny edena, ny tontolo hitamaso sy ny tontolo tsy hitamaso. Teo nisy ny fanatrehan'Andriamanitra, ary teo amin'izay fanatrehan'Andriamanitra izay a teo no nisy an'ilay fitiavan'Andriamanitra ny seho hitamaso tamin'ny alalan'ny famoronana. Iresaka kely amin'izay tsika ny lasy ny vavy rehefa namoron'Andriamanitra, lasy ny vavy ohatrany ahoana izany hoe lasy vavy. Iresaka kely teny hebreo fa ifonako a fa ho ataoko faran'izay tsotra le izy. Ny lahy amin'ny teny hebreo dia ish, ary ny vavy amin'ny teny hebreo dia isha. Isha dia ny teny hebreo moa zany a dia misy litera ao anatiny ao a dia ao anatin'ny ish alef yod shin, zay zany ny ao amin'ny lahy, ary neny vavy dia alef shin hey. Misy zavatra important Andriamanitra rehefa nanome ny
teny tamin'ny voalohany a litera 20 nampiasainy, zany hoe tena io le teny hebreo mihitsy ny nampiasainy, litera 20 misy dikany zay, tsiditra lalina be amin'izay tsika, tena misy dikany ny antony nanomezany andreo. Ary ny litera hebreo a sary, ohatrany sary zany no endriny, de io sary io misy dikany io fa tsy hoe tsisy dikany io, tsiditra lalina loatra tsika mifanazavana an'izay androany. Fa misy mifandraika amina, misy sary a mampiseho sary le izy a, de misy chiffre koa mifanaraka amin'io, tsy zay loatra no resahantsika fa androany a isitona an'saintsika fotsiny a, ao amin'ny lahy misy ny iode, de ato amin'ny vavy misy ny hey. Iode hey, ty iode ty a ny tena dikany amin'ny teny hebreo dia tanana, la main puissante. Zay ndikany iode, la main puissante. Ary ny hay a de souffle, la grâce. Tao amin'ilahy zany napetrak'Andriamanitra ny hery, ny tanan'Andriamanitra. Ary tao amin'ny vehivavy ny napetra ny fahasoavana, ny grasy. Zay mila azo zay. Mitovy le alefa sy lay chine. Samy alefa sy chine. Zany hoe ny fikambana n'ilay fitiavan'Andriamanitra, lay tanan'Andriamanitra mahery miasa ao am'lehilahy, ary ny fahasoavan'Andriamanitra ao amin'ny vehivavy. Iode sy hey. Fa zao ny tena gravy, rehefa mitambatra zany ny lasin'ny vavy dia manome an'ilay iode hey, dia manome hoe ya. Izy io a Andriamanitra, y grec h, iode hey. Rehefa izy miampy an'le vh, rehefa mitambatra ny lasin'ny vavy dia manome an'ilay herin'Andriamanitra ya. Ary zao ny tena, zao nefa ny tena gravy raha afaka averina ake andray mandehany rehetra. Fa rehefa sanatry miala le iode sy le he, de alefa chine sisa, de ny dikan'io afo. Rehefa miala reto, zany hoe rehefa tsy ao zany Andriamanitra, de inona sisa no mijanona amin'ny lasin'ny vavy? Afo. Ary mirehatra, mirehatra eo an-tokantrano rehefa miala zay zavatra zay. Raha vao tsy izy Andriamanitra ny centre, ary zay ny création, zay ny mariage mafety, zay no nikrehan'Andriamanitra. Raha vao tsy izy Kristy ny centre, raha vao tsy izy ny centre, de afo ny resaka, tsy zavatsy afo. Lasa fitiavatena, lasa fijerena ny an'ny tena, tsy zavatsy zay. Ohatrany ahoana zany hoe mariage parfait en Dieu arany? Natao hoe mariage parfait en Dieu a, voalohany indrindra aloha union en Dieu zany, zany hoe ny tsirairay na ny lahy na ny vavy manana connecté amin'Andriamanitra. Firaisana ao amin'ny esprit aloha ny voalohany indrindra. Ny problème tsika olombelona lasa avaty ny makaty, avaty de lasa aloha izy roa miaraka, de rehefa aveo izy any a miaraka any a, efa manao firaisana any izy a, de rehefa aveo izy miezaka mba iraisaina, de rehefa aveo zay vao entina any ampiangonana. Tsy zay ny an'Andriamanitra, tsy zay ny plan an'Andriamanitra. Ny plan an'Andriamanitra dia voalohany indrindra firaisana ao amin'ny fanahy aloha, union en Dieu, avati ny miainga, ny union en Dieu en esprit, zany hoe samy manana ny fanahin'Andriamanitra, de rehefa aveo lasa miteraka firaisan-tsaina, firaisam-po sy firaisan-tsaina, fusion dame. Ary ny farany relation de corps, eo amin'ny fizika relation fotsiny, relation de corps. Fa raha vao mifamadika io, ary zay nefa problème zao tontolo zao a, lasa avatiny miainga le izy. Ity ny tena ya, lasa avatiny miainga de miezaka mandeha makaty. Fa ny an'Andriamanitra olona anankiroa, ray ao amin'ny Kristy, de miteraka firaisa-po sy firaisa-tsaina, ary ny farany relation de corps. Tao anatin'izay Andriamanitra
Misy ny antsoina hoe mission izay nikrehan'Andriamanitra zany dia ny procréation. Procréation no mission omen'Andriamanitra sy ny domination ao anatin'ny mariage, ao anatin'ny firaisany lasy ny vavy zany. Raha mahita n'ity sary ity tsika, misy image ity. Andriamanitra mandefa, misy zavatra manipy, dia ny olombelona manenina mandray. Imagine mpivady mihitsy ilay izy. Image ny mpivady na physiquement arany. Ny lehilahy manome, dia ny vehivavy mandray. Image. Ary zao nefany, izao no mila azontsika. Rehefa ao anatin'ny procréation, sperma anankifiry mety mahabevoka vehivavy. Ah? Ray ihany. Misy semence amina miliara mandeha, fa anankifiry ihany ny mahabevoka anazy. Ray ihany. Ray ihany ny azony raisina. Ray ihany no azony raisina. Mila azontsika tsara zay satria zao. Andriamanitra ny zavatra omen'Andriamanitra sy illimité. Fa itsika ny zavatra azotsika iainana dia maninona limité. Ary tsy takatritsika mihitsy ho puissance an'Andriamanitra io. De ao anatin'izay procréation zay rehefa misy an'le firaisana dia miteraka, lasa miteraka aina, lasa misy aina mivoaka avy eo. Zany hoe mahafinaritra be mihitsy io imagine fanambadiana io a, spirituellement. Tena io zany tena zavatra nandray tsy azotsika io fa avilatsika le izy a, fa tena io zany isan'ny zavatra tena secret nomen'Andriamanitra ary tena zavatra mahavariana be le izy. Azafady anie raha le miverina amin'le anina teo ihany e, tadio tsara. Ao anatin'izay a lasy ny vavy a, araka ny teneniko teo, ny lano manome ary ny vavy de mandray fotsiny, mandray fotsiny. Ao anatin'io zavatra io a dia tadio tsara i Jaona ny teny. Ozy izy Jaona hoe isika ty ozy izy a, satria izy efa ty talohantsika. Miangava iza zany le fitiavana? Miangava amin'Andriamanitra. Miangava amin'Andriamanitra ny fitiavana ary ny anjarantsika rehefa mandray an'le fitiavanatsika de lasa mitia an'Andriamanitra, ny fitiavan'Andriamanitra ny lasa miteraka fitiavantsika an'Andriamanitra. Orgueil zany hoe za tia an'Andriamanitra zany nefa mbola tsy nandray ny fitiavany. Ary zay ny mahasarotra any, mahasarotra an'le didy voalohany tenenin'Andriamanitra hoe tiavan' Jehovah Andriamanitra amin'ny fonao rehetra, amin'ny sainao rehetra, amin'ny fanahinao rehetra. Satria tsy possible zany raha tsy raisinao aloha ilay fitiavan'Andriamanitra. Sy impossible, tsy possible. Raha ohatra ianao ka andeha iteny hoe za tia an'Andriamanitra nefa ianao tsy nandray n'le fitiavan'Andriamanitra. Io image io a naseho an'Andriamanitra tamin'ny alalan'ny mpivady. Ny lalo no mame fitiavana ny vavy. De zay fitiavany lazay no mitarika fanajana. Satria izay ny tenin'Andriamanitra hoe ianareo lehilahy tiava ny vadinareo, ianareo vehivavy maneke ny vadinareo. Ny vehivavy tiana, ny vehivavy matsiaro tiana, automatiquement izy lasa manaiky. Processus automatique zany ao anatin'ny fanjakan'Andriamanitra, ao anatin'ny plan de Dieu. Processus automatique zany. Fa ny problème iresaka be debe tsika, iresaka tsika revena amin'ny resaka blessure hoe nanahoana ny lehilahy rehefa aveo rehefa ohatra ka tafasaraka tamin'Andriamanitra de inona ny zavatra nitranga. Fa ny problema rehefa tsy azo ny lehilahy mihitsy io, ny atao hoe fitiavana ny lehilahyko nefa tsy afaka amin'ity zany raha tsy nandray an'ilay fitiavana. De hitanareo fa problema le izy a, rehefa ohatra zany ka ny olombelona tsy inona zay ananany any no omeny. Ka rehefa ohatra zany fa tsy fitiavana ny ao anatiny, de mazava ho azy raha ratra ny ao anatiny de inona zany nomeny? Ratra nomeny. Ary eo ny problème eo, eo ny tena problème eo.
Plan'Andriamanitra nefa dia ozy izy hoe andana ozy izy anjakao ny zavatra rehetrarehetra ary nasoan'Andriamanitra mitera ozy izy dia mamenony tany. Io nefa multiplication de l'amour de Dieu zany zay io resaka io. Zany hoe multiplication ny amour de Dieu. Ny problème nefa tafasaraka tany amin'Andriamanitra ny lahy, zany hoe olona tafasaraka, olona maty, olona ao anaty fahafatesana, olona maratra. De olona maratra miteraka olona maratra. Ary rehefa olona maratra miteraka olona maratra, de izy maratra, de inona ny zavatra ataony? Mandratra ny progeniturany. Mandratra. Tsisy afa-tsy izay fotsiny. De mazava ho azy, miparitaka io a, lasa tsy ilay plan de Dieu intsony, tsy ilay fitiavan'Andriamanitra no miparitaka fa ilay fahafatesana. Ilay fahafatesana zany hoe ilay fisarahana tamin'Andriamanitra. Iresaka tsika rehefa inona ny atao hoe endrim-pahafatesana. Iresaka be dibe tsika ao anatin'izay. Fa mila azo tsara aloha zany hoe plan de Dieu voalohany dia andana apartao izay fitiavan'Andriamanitra izay ary domineo amin'ny alalan'izay fitiavan'Andriamanitra izay a ny fanjakana. Izay ny plan'Andriamanitra. Dia mazava ho azy ao anatin'ny fanambadiana izay satria misy image, misy sarina firaisana. De misy aina rehefa avy eo avoakan'izay. Tadio tsara, ny lahy irery no manana, nomen'Andriamanitra fahefana akan'ilay aina vao amin'Andriamanitra ary ampidina an'izany atao tany. Izay ny sperme izay. Ary ny vehivavy rery no nomen'Andriamanitra fahefana iincube an'io aina io ary manifeste an'io aina io eo amin'ny tontolo hita maso. Somary lalindalo le zavatra teneniko izay fa tena mila azotsika izay satria spirituel izay zavatra izay. Andriamanitra ny lahy rery no maka n'ilay aina ao amin'ny tontolo hita maso. Satria io aina io ne raha makasary an-tsaina ny antsika le sperma kely inona moa dikany iny e, nefa aina iny ary aina nefa izy amin'ny tompon'ny aina. Andriamanitra ny lahy rery ny manana an'iny pouvoira iny, nomen'Andriamanitra an'iny, akan'iny, ivehicule an'iny. Ny vehivavy tsy manana an'iny. Ny vehivavy ny pouvoira nomen'Andriamanitra ny vehivavy a dia miincube an'le ainy ary manifeste an'iny ainy eo amin'ny tontolo hita maso. De raha azotsika izay de hitatsika fa misy fifamenoana ao anatin'ny plan'Andriamanitra. Misy fifamenoana ao anatin'ny plan'Andriamanitra. Iverina resaka amin'izay tsika, zay ny plan parfait de Dieu zay. Fa saingy ny olana de izao nompotehan'ny olombelona zay zavatra izay. Nompotehan'ny olombelona zay zavatra izay. Tao Edena nisy azo anaky firy moa tao Edena. Raha mamaky baiboly tsika nisy azo anaky firy tao Edena. Azo anaky roa ny tao afovoan'ny saha, ny azo voalohany dia ny azo fahalalana ny tsara sy ny ratsy ary ny hazo faharoa de ny hazonaina. Hazonaina. Ny hazo fahalalana ny tsara sy ny ratsy de ny hazonaina. Efa nazavaintsika teo hoe maninona moa tsy navelan'Andriamanitra hinanana ny hazo fahalalana ny tsara sy ny ratsy? Satria mazavabe ny teniny hoe raha vao mihinana an'io nareo izy izy dia ho faty anareo. Zany hoe tafasaraka amin'Andriamanitra ianareo. Ny zavatra nitranga tao dia izao. Ny azavan'ny devoly dia iza ny nampiresahany? Vehivavy. Fa maninona ny Eva ny nampiresahany fa tsy Adama? Inona ny fahalemenareo? Inona ny fahalemen'ny vehivavy? Sofina. Io sofina io nareo ny zavatra henonareo rehefa avy eo a raha mihaino zavatra kely ohatra ny tianareo de lasa fona tompoko lasa 20 fois iny 30 fois iny rehefa aveo rehefa tonga ao aminareo. Satria zay mihitsy capacité anareo. Sperma kely iny de lasa zazakely. De logika be le izy a, zavatra kely ohatra ny ti de lasa mitatra. Zay mihitsy ny capacité nomen'Andriamanitra anareo miprocre miincube dia miprocre. Ary rehefa tsy ao amin'ny Kristy nareo de lasa any amin'ny zavatra ratsy io faculté nefa nomen'Andriamanitra zay faran'izay tsara nomen'Andriamanitra anareo. Ianareo raha omena trano de rehefa raisinareo an-tanina le izy de lasa tokantrano. Omena fitiavana nareo de mamerina fitiavana.
Ty zay zavatra izy zany izy zavatra omena anareo zany izy zavatra enonareo izy zavatra raisinareo dia incapacité anareo dia mireproduire aniny autant de fois zay nareo vehivavy zay ary satria zao zavatra nitranga tao iadama no nomen'Andriamanitra ny responsabilité hoe azinananao ny hazo fahalalana ny tsara sy ny ratsy. De rehefa avy eo a nomeny ihany koa autorité, ny autorité nomeny de hoe anjakao ny zavatra rehetra, anjakao ny zavatra rehetrarehetra, izay parole tsinon'izay message parole nampitain'Andriamanitra tamin'ny Adama. Tafitany tany amin'ny Eva ley sa tsy tafitany? Ary eo ny olany satria tsy tafitany, tsy tafitany ny Adama tany amin'ny Eva. Dia rehefa tsy tafitany tany amin'ny Eva de lasa le rangahatiny lasa napita message hafa tany amin'ny Eva. Tadio tsara fa tsika rahalahy malala isany rehefa tsika no mapita ny vrai message any amin'ny vady a de tsy maintsy isy olona apita zavatra hafa any aminy, ary responsabilité an'ny lehilahy zay, responsabilité atsika lehilahy zany zay mapita ny vrai message de Dieu any amin'ny vady. Ny defahiry Adama, ary rehefa ny defahiry Adama de zao ny tena zavatra gravy ny raisy ny Eva ny responsabilité, ny raisy n'ilay responsabilité. Sady tsy tafita tany aminy zany message a dia olo-kafa ny napita message tany aminy dia ny raisy ny responsabilité. Ary rehefa ny raisy ny responsabilité de ninana n'le azo fahalalana ny tsara sy ny ratsy de ny raisiny koa ny autorité teo amin'ny vadiny dia nanomezany ny vadiny. Ny raisiny ny responsabilité de ny raisiny ny autorité, ary de niala teny amin'ny Adama ny responsabilité sy ny autorité. Zay ny zay Adama zay défaillant, niala teny amin'ny autorité, niala teny amin'ny responsabilité. Dans la pratique io tsereo rehefa mitaiza zasy tsika fa ny ankizy lahikely a irresponsable foana, irresponsable ampitahony zaza folo taona lasy vavy, fa ny ankizy vavikely folo taona ankizy vavikely a efa lasa manana ohatrany hoe responsable de nature izy. Azonareo? Efa hainy mikarakara ny chambrany a, hainy manadio ny tranony a, lasa izy manampy anainy mety hoe manasa vilia manao an'izao responsable de nature. Mboakely tsy ohatran'izany mihitsy, mboakely mila takana mihitsy aloha hoe ndana ohatran'izao zay vao manao, fa tsy manao satria irresponsable. Ary io responsabilité io nefa de nature ao anatin'ny vokatry lay tao edena, zay ny problème anio. De izao amin'izay ny fisehoan'io rehefa ny an-tokantrano ary ty tena grave be ty, satria izy responsable, satria izy nefa ny créena anana autorité sy anana responsabilité. De rehefa de jereo amin'izay fa rehefa manambady ny lehilahy de miseho io responsabilité io. Ary rehefa ohatra izy ka tsy ao amin'i Jesosy de reto fomba reto ny récupéreny an'io responsabilité sy autorité io, satria fantaniany zany hoe za nomen'Andriamanitra ny autorité zany tokony autorité sy responsabilité sy manana responsabilité de récupéreny io. De zao ny récupéreny an'io voalohany indrindra amin'ny alalan'ny domination masculine, amin'ny alalan'ny sandry, de amin'ny alalan'ny zany hoe amin'ny alalan'ny force na force fizika io a na violence morale. Miezaka izy mirécupéré an'io de manindry fotsiny izy a de na izy mamono na izy manao inona moa ty izy ity violence morale, zay no ataony. Ny zavatra faharoa, miezaka izy mirécupéré an'io autorité sy domina sy responsabilité io zay very a amin'ny alalan'ny zavatra eny ivelany, de amin'ny alalan'ny vola, amin'ny alalan'ny arena, amin'ny alalan'ny voninahitra, amin'ny alalan'ny position sosial. Mieritreritra izy fa rehefa manana position sosial, mieritreritra izy fa rehefa manam-bola rehefa ohatran'izao de afaka mividy an'ilay vehivavy izy, de afaka domineny le vehivavy.
Ny fahatelo, amin'ny alalan'ny fombafomba mpivavahana. Zato ao anatin'izy io. Lasa izy manao didy any am-piangonana, lasa izy maka position any am-piangonana, diakona, na mpiandry, na zavatra ohatran'izany. Dia mieritreritra izy fa ao anatin'izay fomba izay no hitarihany sy hidomineny an'ilay vehivavy. Fa ny tena farany dia itia ny lacheté. Izay no mahatonga ny lehilahy rehefa ohatra izy ka tsy voadomine, tsy voadomineny ny ao an-tokantrano, tsy voadomineny ny izany hoe tsy izy ny lasa autorité ao an-tokantrano. Dia izany no mahatonga ny lehilahy mitady solution hafa amin'ny alalan'ny alkôla, drogy sy zavatra maro isan-karazany. Ireo zavatra rehetrarehetrareo a vokatry ilay fisarahana tamin'Andriamanitra tao Edeny. Izay mila azotsika tsara izay. Tadio tsara. Ny lehilahy de natiora raha vao tsy ao amin'ny Jesosy izy, raha vao mbola tsy nandray famonjena izy, raha vao miteny ny vehivavy de miforitsa ny lehilahy. Na inona na inona raha izy miseho waoaoa fotsiny, fa raha vao miteny ny vehivavy de miforitsa izy. Logika be zany satria lay autorité sy responsabilité mihitsy no niala teny aminy. Iny niala teny aminy ary lasa mifindra nankany amin'ny vehivavy zay, ny ao amin'ny Adamo zay. De lasa ny vehivavy no mitazona an'io. De jereo ne zao hoe jereo am'izao fotoana zao, be de be mihitsy ny lasa ao amin'ny vehivavy indray ny autorité, de ao am'vehivavy ny responsabilité. Manampy an'izany moa am'izao fotoana zao efa mitovy ny fianarana natao, efa samy mety mitovy ny diplôma ary be de be ary ny vehivavy am'izao fotoana zao a izy indray ny lasa mamelona ny tokantranony. Lasa zany za tsy miteny hoe ratsy zany a, tsy le izy hoe mamelona ny tokantrano, tsy zay le problème, fa le responsabilité mihitsy ny lasa miala eny amin'le lehilahy. Ary tokony ho fantany zay a satria tokony miveriny zay rehefa ao amin'i Kristy izy amin'ny alalan'ny fitiavana, amin'ny alalan'ny fitiavana. Zany koa ny mahatonga am'izao fotoana zao a lasa be de be, jereo be de be ny lasa mère célibataire. Lasa be de be mère célibataire, vokatra io zavatra io. Satria automatiquement le vehivavy efa responsable izy manana ny zavatra rehetrarehetra, afaka miasa izy, afaka manao ny anona rehetrarehetra, de lasa mère célibataire izy. De mère célibataire de ny olona mère célibataire nefany a araka ny jerentsika teo a misy complémentarité ao amin'ny lasiny vavy, misy complémentarité. Zany hoe teraka zanaka izy rehefa aveo, de io zanaka io a vo teraka dia efa misy ratra ao anatiny, efa misy ratra ao anatiny. De raha azotsika tsara zay tena plan diabolika mihitsy le izy a, satria nen'Andriamanitra ao anatin'ny ankohonana izy ny miasa, de zany de volompitehana io ankohonana io. Zay le tena fond le izy zay. Nakeo amin'ny azo fahalalana tsara sy ny ratsy Adama sy Eva. Rehefa nakeo amin'ny azo fahalalana tsara sy ny ratsy Adama sy Eva, tamin'ny voalohany Andriamanitra ny créé anazy a, de ozy izy Andriamanitra hoe andaotsika ozy izy amorona olombelona tahaka ny endrikitsika, tahaka ny endrikitsika. Zany hoe image de Dieu, zany hoe ny tafy an'ilay voninahitr'Andriamanitra izy. Ny zavatra mila azotsika ty amin'ny fanekena vaovao a, misy zavatra anakiroa io identité io. Voalohany indrindra aloha ozy izy Paul hoe hitafy ozy izy Kristy, zay ny voaloha. Fa ny zavatra faharoako de ozy izy Paul hoe Kristy no velona atao anatiko. Zany hoe aty amin'ny fanekena vaovao zany rehefa taorina ny fitsanganan' Jesosy Kristy tamin'ny maty sy ny filatsan'ny fanahymasina, ny zanak'Andriamanitra de sady mitafy an'i Kristy ivelany no manana an'i Kristy velona ao anatiny. Tsy izay nikahany Adama zay. Nikahany Adama dia nitafiny ozy izy hoe andaotsika anao olombelona tahaka ny endrikitsika, selon notre image ozy izy, selon notre image. Zany hoe image a, raha mijery fitaritra ianao de ohatrany hoe image iny, zany hoe le ivelany no nitafiny Adama sy Eva dia nalainy ny vovotany a. Zao koa ny zavatra anankiray mila azotsika. Andriamanitra rehefa namorona moa de tamin'ny alalan'ny inona namoronany? Tamin'ny alalan'ny teny.
Miteny izy hoe misy iny mazava de nisy ny mazava. Miteny fotsiny Andriamanitra zany hoe tamin'ny alalan'ny teny no namoronan'Andriamanitra an'izao tontolo izao. Ary na ny zava-mananaina arany a, de niteny fotsiny Andriamanitra hoe misy ny biby amin'ny alalan'ny zava-rehetra nisy teo dia nisy zany. Fa ny olombelona irery, ty mila azo tsika tsara ty, ny olombelona irery ny tsy niteny Andriamanitra hoe misy ny olombelona de nisy ny olombelona, tsy zany nataony. Fa inona zavatra nataon'Andriamanitra? Nalainy ny vovotany avy amin'ny alalan'ny zavatra efa vita teo, de nataony ahoana le izy? Nasiany fofo naina, nasiany souffle de vie. Itsika olombelona rery ny manana an'io souffle de vie io. Itsika olombelona rery amin'ny création rehetrarehetra no manana an'io souffle de vie io. Io le adikan'ny ny olona sasany lazainy fa fanahy fa tsy fanahy izy io. Io lay âme, io lay aina, le souffle de vie izay nomen'Andriamanitra. Neshema. Iny lay aina nomen'Andriamanitra ny olombelona. Iny mampiavaka ny olombelona amin'ny biby. Iny le souffle nomen'Andriamanitra iny. Ary iny souffle nomena iny, iny lay natafasaraka amin'Andriamanitra arytsika na olona very arytsika. De iny le ao anatitsika iny, iny le hovonjen'Andriamanitra. Iny souffle de Dieu iny, iny le azotsika miantso ny anaran'Andriamanitra na olona. Iny le lazainy zalahy mpanao ezoterika sy ny okultisma hoe velona ao anatitsika olombelona rehetra ao ny Andriamanitra, izay diso tanteraka. Satria iny lay tafasaraka tamin'ilay Andriamanitra fitiavana sorsa. Fa par contre kosa nefa tsika olombelona rehetrarehetra, satria fofonain'Andriamanitra no nomeny antsika ao anatiny io, de tsika olombelona rehetrarehetra miteny an'io anaran'Andriamanitra io, miteny an'io anaran'Andriamanitra io. Andriamanitra le niteny hoe aza manonona foana ny anaran' Jehovah Andriamanitra ao. Ny problema nefa itsika isa-jegondra manonona an'io anarany io, satria io anarany io a isaky ny miaintsika de manonona ny anaran'Andriamanitra. IHWH isaky ny miaina ianao de manonona ny o anaran'Andriamanitra mpamorona anao io, satria nasian'Andriamanitra sonia izy io. Isaky misofle tsika satria anarana tsy voatonina izy io, anarana tsy voatonina. Itsika fotsy ao anaty baiboly miteny amin'izy hoe Jehova, fa tsy zany mihitsy amin'nyfanonona an'le IHWH. Fa io fofonaitsika miaina io, io manonona ny anaran'Andriamanitra, zany hoe miantso ny anaran'Andriamanitra isan'andro, isan'andro, isan-tsegondra, isan'minitra. Io ny tafasaraka tamin'Andriamanitra. Ary io ne za io no tian'Andriamanitra ovonjena sy ho recupereny. Io ny tian'Andriamanitra ovonjena. Ary io rehefa tafasaraka taminy, zay ny mahatonga hoe io aina io lay tafasaraka taminy, zay ny dikan'le hoe maty. Ka raha io ai raha ohatra ka fahafatesana rehefa tafasaraka taminy tsika, de zay ny antsoina hoe fahafatesana. Maty tsika zany tafasaraka tamin'le aina zay nomeny. De inona zany ny vahaolana? Zay ny natonga an'Andriamanitra raha fahafatesana ny olana. Inona ny vahaolana? Fiainana. Ary zay ny natonga an'Andriamanitra nanolotra ny aina aloha, ainy. Zay ny natonga an'Andriamanitra nanolotra ny ainy, satria ilay aina zay nomen'Andriamanitra no ny simbai ny Adama sy Eva. Ary zay ny natonga an'i Jesosy Kristy, jerytsika rehefa aveo rehefa teo amin'ny hazo fijaliana, de zay ny natonga an'azy hoe natolony izy a rehefa tamin'ny farany izy, de ny sofilezana hoe de natolony ny ainy. Naveriny tamin'Andriamanitra le aina zay simba tao amin'ny Adama, ary ny ray sy ny ray teo amin'ny fitsanganany tamin'ny maty. Iresaka an'izay tsika rehefa aveo. Fa eto alohany zavatra resahako zany dia tafasaraka tamin'Andriamanitra rehefa nakeo amin'ny teo amin'ny hazo fahalalan-tsasany ratsy. Ary de maty, maty ny dikany hoe maty, inona dikan'le hoe maty teo le nteneniko teo? Tafasaraka amin'Andriamanitra, tafasaraka tamin'Andriamanitra, zany hoe maty. Ary ny fahafatesana nefany a miteraka endrika fahafatesana. Inavy reo endrika fahafatesana reo? Ny fisarahana amin'Andriamanitra dia fahafatesana, ary ny fahafatesana de miteraka endrika fahafatesana. Inavy zany endrika fahafatesana zany? Ny fahotana aloha ny voalohany, zay ny endrika fahafatesana voalohany. Ny ozina, satria io no nitranga voalohany, vo ozina ny tany ozy izy Andriamanitra no ny aminao, de nitranga teo ny ozina.
Entim-pahafatesana. Entim-pahafatesana manaraka. Ny aretina. Ny entim-pahafatesana manaraka. Ny tebiteby, ny akiviana. Sy zatra maro isan-karazany. Izay mitarika ary ny farany indrindra dia ny fahafatesan'ny corps. Iny efa somomma an'ilay entim-pahafatesana. Fa mila avantsika tsara izany, misy ny antsoina hoe fahafatesana, dia misy ny antsoina hoe entim-pahafatesana. Ary tsika olombelona dia miaina an'io entim-pahafatesana io amin'ny fiainantsika isan'andro isan'andro. Ary ilay entim-pahafatesana ny lasa problema antsika sy dia tavantsika vahaolana. Eo ny olana. Lasa ilay entim-pahafatesana. Ny fantrana, ny aretina, ny olana, ny ozina, ny tebiteby, ny reny lasa tsy dia tavantsika vahaolana. Ny fototry ilay entim-pahafatesana nefa inona? Ah, le fahafatesana. Izany hoe ilay fisarahana tamin'Andriamanitra. Dia ireny lasa tsy dia tavantsika vahaolana. Dia ny entim-pahafatesana ny lasa anatonan'ny kristianina fiangonana. Ary za viktima tao anatin'izany entim-pahafatesana dia vo tonga teo dia ozy izy ny ray aman-dreny hoe ndany ianao manao mpiandry. Za tsy miteny hoe ratsy izany ihany. Fa lasa izay le izy. Lasa le entim-pahafatesana ny itadiavana vahaolana. Dia lasa mitady vahaolana amin'ny entim-pahafatesana. Ny entim-pahafatesana nefany. Ny fototry ny entim-pahafatesana dia ny fahafatesana. Ary ny vahaolana ny amin'ny fahafatesana efa nomen'Andriamanitra tamin'ny alalan'ny Jesosy Kristy. Ho resahantsika izay rehefa avy eo. Rehefa avy eo dia miprotegen'Andriamanitra ny azonaina. No protegen'ny azonaina. Na siny anjely ny ambina teo. Dia tsy afaka nandehanana intsony. Ary ty azonaina tia. Io nefany a, io le tenen'ny Jesosy any amin'ny Apokalipsy satria io azonainy io raha ny tena marina Jesosy Kristy en personne mihitsiny. Io le azonainy io. Dia iresaka antsika rehefa avy eo anatin'ny filazantsara. Fandroso aloha antsika nidikan'izany dia zao rehefa tafasaraka amin'Andriamanitra ny kopla tao Edena rehefa tafasaraka tamin'Andriamanitra izy dia afo sisa. Izay le tenaniko teo hoe reto. Ioda, he, zany hoe rehefa Andriamanitra ny centre, dia misy firaisana ao amin'Andriamanitra fa rehefa ohatra ka tafasaraka amin'Andriamanitra dia tsisy afa-tsy afo sisa. Jesosy no niteneny eo amin'ny Lioka toko faharoa ambin'ny folo ny andininy faharoa amin'ny dimampolo sy ny telo amin'ny dimampolo. Ovakiko mihitsy angamba n'io verse anankiray io satria important be mba aloantsika mba maky verse anankiray a. Lioka 12:52-53. Jesosy no niteneny io a. Lioka 12:52-53. Lioka 12:52-53 zao no niteniny Jesosy aho a. Fa atramin'izao ozy izy dia izy dimy isaratsaina ao an-trano ray. Ny telo ozy izy anohatra ny roa ary ny roa anohatra ny telo. Isaratsaina ireo ka ny ray anohatra ny zanany lahy, ny zanaka lahy anohatra ny rainy, ny reny anohatra ny zanany vavy, ny zanaka vavy anohatra ny reniny, ny rafozam-bavy anohatra ny vinanto vavy, ary ny vinanto vavy anohatra ny rafozam-baviny. Ianatsika izany sa tsy ianatsika? Ah? Iza ny tsy miaina an'izany? Sao dia mba misy sampona eto? Aha? Miaina an'izany daholo tsika. Vokatr'ilay fisarahana tao Edena. Vokatry ny fisarahana tao Edena dia izay ny zavatra nitranga. Misaraka daholy ny ankonana potika ny tokantrano rava ilay plan'Andriamanitra. Ary mila azotsika dia izao, io fahafatesana io a, io no miteraka ratra anaty voalohany indrindra. Miteraka ratra anaty satria ny problema amin'ilay fahafatesana sy fisarahana tamin'Andriamanitra dia lasa very ilay identité tao Edena. Very izany ilay identité tao Edena. Dia rehefa very ilay identité tao Edena dia lasa tsy malala intsony ny olona hoe izy. Dia rehefa tsy fantany hoe izy, dia rehefa anontaniana izy hoe izy ianao, dia izay tsy haiko ohatra hoe izay dia avy any Ampotrimanjaka, izay dia avy any Ampomalaza, izay dia avy any tsy haiko, izay dia avy any Fandriana, izay dia izany, lasa izay ny identité. Izy ianao
Sa de zao ny asako, zao ny diplômako, lasa zany ny identité ny olombelona. Very ilay identité tao amin'Andriamanitra. Ary io fahaverezana identité io, io miteraka problema be satria izao. Raisiko sary an-tsaina ohatra. Very ny identité ako. De lasa ny identité ako de mieritreritra fa rehefa manambola sy rehefa manambola zany de manana position sociale ko eo amin'ny fiarahamonina dia mba je suis à dia mba hajain'ny olona. De zao nefa ny olana. Zao ny olana. Rehefa misy olona ianao, rehefa eo anatrehan'ny olona ianao, raha ohatra hoe supposons, za misy 1 million aty apôziko, de rehefa eo anatrehan'ny olona manana 5 000 francs any apôsiny, de na zavatra mitranga, mirehareha. Hein? Fa rehefa eo anatrehan'ny olona manana 1 milliard any apôsiny, de na zavatra mitranga, mipirina tsara. Lasa manana complexe, d'infériorité. Ary eo ny olana eo. De lasa ny identité an'ny olona zay teneniko zay, misy ny sasany volasarena, misy ny sasany fahaizana, mieritreritra izy mianatra be izy de rehefa mahay izy de manana tsaiko, ohatra hoe manana baka plus 6 izy ohatra, baka plus 7 a, de mirehare izy. Effectivement, maro ny eo anatrehan'ny olona manana baka ianao de afaka mirehare. Fa eo anatrehan'ny olona manana baka plus 12 ianao de mipirina ianao. De lasa zany ny identité an'ny olombelona. Zany hoe very le identité tao amin'Andriamanitra. Very le identité ny an'Andriamanitra ny identité any tokana. Tao aminy. Ary eo amin'Andriamanitra tsisy ambony, tsisy ambany zany ny olombelona. Tsy misy an'izany. Fa le vokatry ilay fisarana tamin'Andriamanitra de lasa niteraka ratra de lasa samy mikaroka identité ny olombelona tsirairay de ny sasany lasa firazanana no identité any. Zay andrina, nareo ova, nareo andefa, lasa izany no identité, de lasa izany ny valeur. Lasa izany ny valeur. Satria nahoana olona maratra daholy, de maratra, de mba mitady, zay mba manao masika zany, de mba mitady, de mba rehefa mijery ny olona, rehefa mba ohatra ka, zao mantsiny, araka le nitenenina tamin'ny voalohany indrindra teo dia, itsika olombelona de miforonina mba ho, tiavina. De io zavatra io geste teknika rehetrarehetra ataontsika olombelona io dia fitadiavana, fitiavana. Zany hoe mba hakasitrahan'ny olona, mba sosoten'ny olona, mba ataon'ny olona ohatran'izao, mba ho tiavin'ny olona ny problema nefa de izao. Olona samy maratra. Afaka hifankatia sa tsy afaka mifankatia? Tsy possible mihitsy. Raha olona samy maratra tsy afaka mifankatia satria raha samy maratra ny ao anatiny de mazava ho azy fa tsy maintsy hifandratra izy. Zay zavatra mitranga dia iresaka tsika ny antsoina hoe 5 blessures, misy blessure anakidimy a zay mitranga areto ny problema tokony ho azotsika satria ity zany zavatra atsika efa olondehibe daholo fa ho an'ny ankizy a, ho anareo mère zay mieritreritra fa ho mère célibataire de ity zany ny zavatra hiandry ny zanakareo a raha ohatra ka tsy ao amin'i Jesosy izy. Misy aloha ny antsoina hoe blessure de trahison. Ohatrany ahoana zany blessure de trahison zany? Le zaza zany voateraka entre 2 ans à 4 ans izy a dia nandangaina foana io zaza io. Nandangaina foana io zaza io a tsy nisy atantiny tao, nisy zavatra nandrasany tao de tsy nomena anazy a. Ny fitahana ny confiansany a dia miteraka amin'ny 60 matsiaro le zaza hoe zaza no fitahana izy. Matsiaro le zaza hoe zaza ny fitahana izy. De rehefa matsiaro le zaza hoe zaza ny fitahana izy a, rehefa lehibe izy rehefa veo a de manao masika izy. Azavay kely aminareo ty atao hoe masika ty fa indraindray mety tsy azotsika tsara izy io. Itsika zao eto a de misy endrika ty tsika aseho ho andala tena mpandinika sy mandalina ny akanjo sy ny fihetsikatsika rehetrarehetra arany a miteny zavatra daholy. Misy image ty tsika ho ampitaina zany amina ny fiakanjotsika na ny fihetsikatsika na nina misy zavatra ty tsika ho ampitaina. Tery zala psikologo mandalina an'io de mandinika an'io rehefa ohatran'izao ny fihetsika ho a misy zavatra zay fantatry ny olona mombatsika zay ny ety ivelany zay.
De misy zavatra indray a itsika no mahalala azy itsika ihany. Ary io zavatra hoe itsika no mahalala azy io raha ohatra ka itsika rehetrarehetra ireo ny hoe ndao a alefa film ny olontsaintsika de lasitsika de alefa video eo de lasitsika misitribelona satria itsika rery no mahalala azy. A de misy indray ary io le avenina io le mahatonga antsika manao masika io le tena mahatonga antsika manao masika io de misy indray lay tena nahitsika raha tsy mahafantatra anazy fa miseho tampoka eny le izy le natura de zay tsika vao tonga saina hoe tena tsy toetrako ve zany za ve manao an'izany na tsika raha tsy mahalala azy. De zay zany voalohany indrindra aloha misy an'io blessure raha mamaky tsika de hoy izy izy hoe blessure qui empêche d'être soi zany hoe manakana atsika lasa manakona n'lay mahitsika atsika mbola kely le zaza de ny fitahany de rehefa ohatra ka izay ny zavatra mitranga de ny masika ataony a de tia tsina hoe masque du contrôlant ty ohatrany ao zany masque du contrôlant zany satria izy nagnitangiana ny fitahana de rehefa aveo izy rehefa lehibe izy a de te hise sentira ho spécial izy tia no contrôlena daholo ny olona rehetrarehetra de lasa manipulateur io olona io manipulateur de tsika mahafantatra atsika hoe manana ny masika io ve tsika ary olona io a lasa mpitsoka engagement manao zavatra izy a de rehefa aveo a tsy taterahany mihitsy io zavatra ataony io satria nahoany satria efa niainana atramo mbola kely le trahison de zay ny zavatra miseho amin'ny fiainany. Misy indray ny antsoina hoe blessure de rejet zany hoe mbola voateraka le zaza mbola voateraka le zaza de tsy mise sentir izy hoe accepté io a matetika le zaza teraka par accident zany hoe ny ray aman-dreny ohatra efa lehibe ny sasany a de par accident efa netretra hoe tsy hiteraka ntsony a de kanjo mipetraka tampoka le zaza de mise sentir izy a rejeté misy koa ny zaza tena hoe na ihany koa mpisipasipa fotsiny izy roa de be voka tampoka de ndao anambady de efa ao anatin'ny kibo le zaza de efa mise sentira rejeté zany hoe tsy mise sentira izy hoe notiavina tsy mise sentira izy hoe nitedavina tsy mise sentira izy hoe tiana tadio tsara fa ainy iny a rehefa tena ao ankibo iny fa manomboka ao ankibo iny de aina mise sentira an'io izy a dia rehefa aveo izy rehefa lehibe izy de manao masika masque du fuyant fuyant ohatra ny ahoany zany a lasa olona masoka asehoany de olona ohatra miseho perfectionniste miseho idéaliste satria ny antony tsotra mitsoka ny réalité izy de lasa misy ohatra ny olona hitanao reo reny olona le mitokatokamonina reny satria olona rejeté olona tsy mahatsiaro tiana de io ny zavatra asehoany io lasa ohatra ny olona be perfectionniste olona idéaliste olona zay ny position nefany izy a misy doty ao anatiny tsy fantany hoe ohatrany ahoana ny valeurany de zay mahatonga anazy hoe lasa perfectionniste lasa idéaliste de olona mpitsoka nefany fuyant samihafa ve le contrôlant izy midominina de manipule fa itia olona mpitsoka olona mpitsoka olona mpiafinafina olona mpitokamonina mpitokatokamonina de voaremariketsika zany am'ireny zaza hitanareo le zaza mbola kely izy de efa manomboka manao an'io mitokatokamonina le zaza tsy te hiaraka aman'olona sy ny ohatran'zany efa blessure reny misy reny blessure d'abandon zaza voateraka ka hatramin'ny telo taona izy raha hitatsika tena mbola zay masaripady an'io fanabadiana io satria mbola voateraka mihitsy zany le zaza any izy de efa misy ratra zany ao anatiny milatsika de zao a alohan'ny anoizako nyity zahatra ty ozy izy filôzôfy anankiray zay hoe l'homme ozy izy ene bon c'est la société ozy izy qui le corrompt zany hoe ny filazany zany de hoe ny olombelona voateraka de
tsara. Fa ny fiarahamonina ozy izy no nanimba azy. Marina zany sadiso? Ha? Marina sadiso? Diso tanteraka. Ny olombelona voateraka de ratsy. Fa ny ataon'ny fiarahamonina de mampiseho fotsiny an'ilay faharatsiny. Voateraka ny olona de ratsy satria tafasaraka tamin'Andriamanitra. Fa ny ataon'ny fiarahamonina fotsiny rehefa avy eo dia miaccentuer. Zany hoe mampiseho fotsiny an'ilay faharatsiny rehetrarehetra. Zay fotsiny ataon'ny fiarahamonina. De 0 à 3 satria inona ny antony fiarahamonina maratra koa dia mazava azy rehefa fiarahamonina maratra dia ampisehoany fotsiny ilay fahasimbana eo amin'ilay zaza. Manifeste an'izay fotsiny izy. Blessure d'abandon mbola voakely le zaza zany hoe voateraka hatramin'ny telo taona. Matetika io zaza io a io ny problème raha ohatra ka hoe zaza mère célibataire zany. Tsy miseho sentira soutenu izy a, tsy miseho sentira misy miaino izy a, tsy miseho sentira misy olona manodidina anazy entouré, tsy miseho sentira izy a ho feno a eo amin'ny resaka affection. Satria ilain'ny zaza ny affection maternelle, ilain'ny zaza ny affection paternelle. Tsy miseho sentira anio izy. Dia ny masika miseho amin'io zaza io a dia masque de dépendance zany hoe lasa dépendant be aman'olona izy ireny la karazana zany le tsy mahavita ninina mihitsy lasa miankina aman'olona matahotra ho irery a tsy mahay mandray fanapaha-kevitra miaina a travers ny olon-kafa de manao zay hisitomany ny attention an'ny olona matahotra solitude reny ray tsy le mitokamonina fa reny lay miezaka foana izy misintegre amin'ny hafa. Miezaka foana izy misintegre amin'ny hafa. De lasa dépendant, lasa miankina man'olona. Lasa zaza miankina man'olona. Lasa zaza tsy manana indépendance mihitsy. De misy ny antsoina hoe blessure d'humiliation. Eo amin'ny raika hatramin'ny telo taona dia reny le zaza mbola voakely de sakanana foana aza manao an'io zao ny antony mahatonga ny ray aman-dreny compréhensible any le satria le ray aman-dreny maratra dina zavatra ataony mandratra an'ilay zanany losika be le izy vo metsika kely le zaza apetrao io aza manao an'izao de ny fiainan'le zaza tsy misy afa-tsy interdiction. Ny fiainan'le zaza tsy misy afa-tsy humiliation. Fa manao zavatra kely le zaza de fa maninona nataonao zao ty fa maninona zao bedy foana voateny foana voakapoka foana de miaina n'io blessure d'humiliation io izy. Ray aman-dreny tady dio fa tsy mety mihitsy ny miteny zaza eo mason'olona. Tsy mety zany. Ohatra tsika itsika ve raha manao foto ohatra ka teneny eo mason'olona tiatsika sa tsy tiatsika? A tsisy mazaka an'izany tsika de ohatra an'izany io zaza io aza teneniny eo mason'olona izy. Raha misy zavatra tsy mety ataony aza teneniny eo mason'olona izy atsovo moramora izy de any ambadika any ary raha azo atao aza bedesina izy fa atsangano izy encourageny izy de omeo fitiavana izy. Fa anisan'ny tena mamotika zaza ny humiliation eo mason'olona eo izy mitsongonao ny sofiny eo mason'olona eo izy no tsy zaka ny zaza zany fa tsika ray amandre tsisy zaza kely mazaka an'izany. Raiso saratsaina ho a hoe anao ny miaina no atao an'izany any ampiasany ianao de eo mason'olona eo ianao ny tabatabany lehibe na diso ary ianao tsy reconnaitre mihitsy ianao hoe diso tsy reconnaitre an'izay mihitsy ianao dia io zaza io zay miaina an'izay sentiment d'humiliation zay a dia lasa masque de masochiste
Io l'antena problema non l'antena mia in anisio. Io sono a fare una tsuta. Io non mi tengo l'elala sasa tomaso. Io non mi tengo tuschie masturbation signor Tanzan. Io non mi tengo dia satile ulla lasa privé amina zavatra bebe izy lasa mitady plaisir izy lasa miezaka mitintena ny amin'ny fomba izay tsy araka an'Andriamanitra zany fa izay ny ilazana anazy lasa mitady plaisir ho an'ny tenany izy dia misy ny antsoinandreo hoe blessure d'injustice manomboka eo amin'ny efatra ka hatramin'ny enina taona. Un problème ici, ouais. Insensible, André Mandrine. Il y a un problème, André Mandrine, Mias André ici. Ça n'est Mias André Mandrine, t'es in dans sa patron tranga, t'es laissé là, sas. T'es laissé les sas. Vous êtes un sanox, vous êtes le sanox, vous êtes un sanox, vous êtes un sanox, vous êtes zay ozy izy tezaina mila tezaina fa zay tsy ompiana fa be dehibe ny ray aman-dreny miompy zanaka lasa miompy zanaka tsika zany hoe tsika mieritseritra fa rehefa misy vola izy rehefa azony zay zavatra ilainy dia ampy azy zay diso tanteraka satria ny miverina foana amin'ilay tao edena inona no zavatra voalohany tetavin'ny olombelona fitiavana fitiavana ary io fitiavana io io ny tena banga ao amin'ny olombelona dia io ny tena zavatra tetaviny io tsy mahafeno ny fahabangana fitiavana ny vola tsy mahafeno ny fahabangana fitiavana ny zavatra rehetrarehetra ny biscuit ny bonbon ny gote sy ny kado menao anazy tsy mahafeno an'ilay fahabangana fitiavana tsy mahafeno ary ny problem zany antony tsotra tsinona rehefa tafasaraka tamin'andriamanitra ny olombelona dia itsika ne tafasaraka tamin'ilay fitiavana fototra e tafasaraka tamin'io fitiavana io tsika zany hoe ny vahaolana zany tsy misy afa-tsy ny fitiavana ary eo le olana eo dia io zaza miaina ao anatin'ilay injustice io a lasa exigeant izy lasa manompoka eo izy a mitaky amin'ny tenany dia mitaky amin'ny hafa dia lasa froid izy insensible aseho aneny ary ny zaza ohatran'io a satria ny problema ny sarinao izy tao anaty fitiavana superficiel dia matetika ireny zaza ireny a problema ireny lasa materialiste ary satria mitady mieritreritra izy hoe ao anatin'ny materiela ao anatin'ny zavatra hitamaso no ahitany an'ilay reconfort ny fiainany izay no nanazaranao azy tsinona dia lasa zay le zaza rehefa azotsika zay a zay ary ny problema itsika olon-dehibe nefany a ny ainan'io zavatra io dia itsika indray mampitan'io blessure io mankany amin'ny zanakitsika dia ny problema n'io raha tsy tapaka mihitsy io eo amin'i jesosy dia ozina io ozina rehefa tsy jesosy ny manapaka an'io a ny asampamonjen'i jesosy ny manapaka an'io lasa ozina io satria miperpetue any amin'ny taranaka rehetra izy io satria ianao lasa fitaovana mampita n'io zavatra io fotsiny mampita n'io zavatra io any amin'ny zanakao dia ny lasi ny vavy iresaka tsika hoe inavy ny besoin ny lasi ny vavy a satria misy mahasamy hafa anazy a rehefa azotsika zay a ny lahy nefa ny zavatra ilainy satria samy miainan'io daholo zany na lahy na vavy le zaza voateraka miainan'io daholy na lahy na vavy dia miezaka tsika mitady vahaolana amin'izy io
Miezaka tsika mitady vahaolana, miezaka manome fitiavana ny Ray aman-dreny a, miezaka manao ity zavatra rehetra rehetra ity. Ny problema nefa dia izao. Ny zavatra tsy anananao tsy afaka zarainao. Ny zavatra tsy anananao tsy afaka zarainao. Dia inona ny zavatra ilain'ny lehilahy? Ny zavatra ilain'ny lehilahy a, ny tena problemany lehilahy voalohany, ny zavatra ilainy dia estime de soi. Estime de soi, zay daholo ny lehilahy zay. Mila estime de soi, mila mipetraka amina affirmation de soi izy hoe za zao, za ko za lehilahy, zao ny maha izy anahy, zao ny maha lehilahy. Io ny besoin ilain'ny lehilahy io. De mila mazava ho azy a, ao anatin'izay estime de soi zay a, mila fanajana ny lehilahy. De mila satria very le sentiment d'appartenance atao hoe tena, de mila an'io camaraderie izy. Ary ny farany ny zavatra ilain'ny lehilahy de sexe. Lehilahy rehetrarehetra zay daholy. Mila atsika vehivavy zany zay besoin lehilahy. Ny an'ny vehivavy kosa, ny zavatra tena de tavy ny vehivavy ngeza indrindra dia ny inona? Fitiavana. Ny problema nefa tsy hain'ny vehivavy manavaka ny atao hoe fitiavana, ny fitiavan'Andriamanitra sy ny fitiavana bla bla bla. Tsy hain'ny vehivavy manavaka an'io. Fa ny anazy ny sofiny rehefa mahaino je t'aime izy a, de efa izy zay. Ha? Tsy azony, tsy fantany, tsy hain'ny vehivavy, surtout rehefa tsy ao amin'i Jesosy a, ny manavaka hoe fitiavan'Andriamanitra ve zany resaka izany sa fitiavana charnel. Tsy capable mihitsy ny vehivavy manavaka an'io. Fitiavana ny ilainy de conversation, zany hoe mila miresaka ny anazy, besoin ny sofinareo ngeza be mihitsy ny besoin ny sofiny vehivavy. De izy mila miresaka. Nareo vehivavy mila miresaka ary zany mahatonga anareo amle rehefana mahafinaritra anareo le mitsitokotoko de psipsipsipsipsip de mahafinaritra anareo zay satria besoin anareo mihitsy io banga ao anatinareo, besoin anareo Andriamanitra tsinona ny tena afaka miteny anareo ny hoe fitiavana mandrakizay ny itiavako anao zany nabaretako ny famindrampoko aminao, zany ny tena tokony hoenoho ny sofinareo. De satria banky zay dia mahafinaritra anareo no miaino zavatra n'importe quoi n'importe comment. Ary nareo rehefa tsy tandremana ny zavatra enoho ny sofinareo de saropady be satria miteraka korotana be io na ao tokantrano arany. Teraka korotana be io. Nareo tena faran'izay mora influencena, faran'izay mora manipulena amin'ny vehivavy. Rehefa hai no miresaka aminy, mampiresaka anazy sy manome ny zavatra ilainy ao anatin'ny sofiny de zay. Zay nitsanga tao etena. Ary ny farany a dia mila ny amoro sy ny affection samihafa moa reo. Mila affection anareo, mila karakaraina sy ny zavatra ohatran'izany. Ireo besoin ireo, ireo lasa de taviny ny olona any ivelany fa tsy ao amin'i Jesosy. Any ivelany fa tsy ao amin'i Jesosy. Iresaka kely manokana ny momba ny homosexualité satria ity tena manomboka raha tsy misy vahaolana. Raha tsy tena mitodika amin'i Jesosy tsika, ny génération manaraka tena tsy hoe sanatria manozana fa ny génération manaraka io 50% homosexuel. Tsotra ny antony. Tsika raha mieritreritra fa ny homosexualité dia avy amin'ny devoly. Ny homosexualité de aretina, ny homosexualité de iné. Be de be ny teoria na ny medisina raha tsy mahazava an'izy io mihitsy hoe iné exactement izy io. Fa momba ny homosexualité manokana dia confusion d'identité, ny antsoina hoe homosexualité, mifangaro ao amin'ny olona tsy fantany hoe lahy izy sa vavy. Ary raha mahitinareo ny témoignagena homosexuel rehetrarehetra, ny ankabeazan'ny homosexuel rehefa manao témoignage a, de inona ny zavatra nitranga? Olona zaza niaina fahazazana feno ratra izy. Niaina violence izy, niaina viol izy, niaina inona moa izy ity, niaina rejet izy, niaina zavatra isan-karazany izy a, de rehefa avy eo tsy fantany intsony ny identitény. Ana zavatra siantifika kely a, ny mahalasy ny mahavavy tsy ao amin'ny amma akory.
fa malasa mavavy dia eo amin'ny kôro. Io vatany io ihany ny anavahanantsika hoe latsika anavavy. Fa tsy izan'izany hoe intelligence vehivavy na intelligence lehilahy, tsisy hoe ama vehivavy na ama lehilahy, tsy miexiste zany. Fa ny vatana no mampiavaka ny lahy sy ny vavy. Eo amin'ny vatana be dia be kokoa ny hormona ny vehivavy noho neny lehilahy. Ny prinsipa nanaovan'Andriamanitra koa ny lahy sy ny vavy, ny kôrony a tena samihafa. Raha mijerintsika dia samihafa ny kôrony lahy sy ny vavy. Ao anatin'ny tenantsika ao a misy a ny antsoina hoe hipofizy ao anatin'ny sain'ny olombelona ao. Titre science be a. Fa izy io mikômandy a, anisan'ny kômandy a ny hormone izay miseho a amin'ny vatany, izay mandeha amin'ny vatany. Ny lahy sy ny vavy a misy ny antsoina hoe oestrogène. Ny vehivavy misy ny antsoina hoe oestrogène de progesterone. Fa tsy haiko raha fantatrareo ihany koa fa ny ao amin'ny vehivavy de misy testosterone. Nareo vehivavy manana an'io testosterone. Ny testosterone no mahatonga ny développement muscle sy ny pilosité, zany hoe ny volo zany mahatonga lehilahy hoe be volo kokoa dia io testosterone io zany. Fa ny vehivavy indray a misy ny progesterone sy ny oestrogène zay momba ny resaka nono a ny fitaovam-pananana ny regle sy ny zavatra ohatran'izany. De ireo telo ireo samy présent daholo na lahy na vavy, fa ny quantité no tsy mitovy. Zay mila azo tsara zay. Ny quantité ny lehilahy koa zany misy oestrogène sy progesterone ao anatin'ny lehilahy, fa ny quantitény tsy mitovy amin'ny vehivavy satria commandin'ny saina ny mahatonga an'io hitombo na eny. De zao amin'izay le olana, le zaza ineny ny lasa ray ao an-trano, ineny ny lasa mibaiko ao an-trano, ineny daholo ny lasa responsable ao an-trano. De misy blague zay le manontany hoe toi tu veux devenir quoi, de je veux devenir un homme. De je veux devenir un homme aussi, c'était hoe un homme comme maman. Imezantsika izany zavatra izany fa saropady ary zaho tena miasa izany zany raha sanatry ka tsy tena raisintsika le fanasitranana ao amin'i Jesosy ao anatin'ny fitaizana any ankizy dia saropady be ireo zaza ireo. Saropady be satria tena zao zany a manompoka tena me grave le izy a raha mijerintsika na amin'izao raha ny lasa vulgariseny zao tontolo zao ny homosexualité. Lasa ohatrany tsy problème intsony le izy zao, lasa tsy problème intsony le izy. Inona ny plan développé anatin'ny izy? Le amotika ny ankohonana mihitsy, amotika ny procréation mihitsy le plan. De nefany a miainga avy eo amin'nyray aman-dreny io zavatra io. Lasa de mazava ho azy fa rehefa mera ny hitany eo isan'andro no mera ny lasa identité hitany de dans sa tête bloqué. Raha lahy kely dans sa tête bloqué, ny commandy mandefa n'ilay testosterone de lasa oestrogène sy progesterone no commandin'ny saina produisiavany inconsciemment dangereux be le izy. De misy zazakely za mahita, misy zazakely boakely folo taona manomboka amin'ny tsironono, manomboka amin'ny tsironono le zazakely. De ohatran'izany koa ny ankizy vavy satria lasa ny identité any a ny comportement mère lasa comportement na lehilahy de lasa zay, lasa bloqué ny progesterone sy ny anina de lasa miproduira testosterone le ankizy vavy kely. Akoatran'izay ny sakafo hohanina, za zany tsy hiditra loatra amin'iny satria tsy de sakafo loatra, fa tena le fitaizana sy le fisaina le ao tokantrano lasa micréer rehefa avy eo zazakely very ny identité any satria tsy fantantsoina hoe inona ny rôle ny dada, inona ny rôle ny neny. De mikorotana le zaza
dia rehefa mikorotana le zaza rehefa feo a dia lasa eo amin'ny vatany no manomboka miseho izay zavatra izay ohatrany ahoana ny fomba fiasan'ny saitsika olombelona io satria tsotra be le izy fa nandray tsika asarotsika le izy misy ny antsoina hoe cinq sens ny touché a maso a ny sofina ny orina ny lela de ny touché ireo cinq sens ireo ny foronin'andriamanitra mba ho point de contact atsika amin'izao tontolo izao azontsika maka information de rehefa maka information tsika amin'izao tontolo izao amin'ny alalan'ny cinq sens adinany zavatra ho ataony lasa io cinq sens io a ny coma mandefa ny information makao amin'ny cerveau intelligence zany moa plutôt de rehefa avy eo ny ao amin'ny intelligence sy ny conscience de mianalyze ny intelligence sy ny conscience de rehefa avy eo ny intelligence sy ny conscience par rapport amin'ny information azony lasa izy mandefa commande mankany amin'ny vatany ohatra mikasika zavatra zao ohatra mamay de mitsapa de mamay de mame information any amin'ny saiko iny a de ny saiko miteny hoe melahy io fa mamay io marary ianao zay ny fomba fiasan'ny cinq sens sy ny intelligence zavatra tsotra be le izy de ny dika zany de zao ny atao hoe olona taria amin'ny nofo a de olona orienté amin'io cinq sens io zany hoe ny cinq sens rehetrarehetra zay commande rehetrarehetra ao a de iny no mibaiko ny sainy zay ny atao hoe olona taritin'ny nofo zay satria mikasika izy a dia iny a mandefa information a raisiko ohatra hoe marary tsika de misy information miaingany information de ohatra ny fanina ohatra ny salebleba ohatra n'izao de mame commande mivatana hoe bon ndanary mihinam-panafody ndanary mipetraka ndanara zao ny atao aza metsika aloha aza manao an'izao aza manao an'izao mame commande fotsiny sainy de raha azotsika zay de le information hitan'le zaza zany eo amin'ny tontolo hitamaso zao ny ataonay any zao ny comportement dada zao ny comportement aneny de mame information de miagira amin'ny conséquence any ary miagira amin'ny métabolisme ny corne lasa misy impact amin'ny métabolisme ny corne le zaza le izy fa ao amin' jesosy io miova ao amin' jesosy io miova satria raisiko ka kely fotsiny a misy zavatra mitranga zao misy zavatra mitranga mety akivy a de ny information misy zavatra ohatra mitranga nanantena zavatra anakiray a tsy azoko lisy de akivy a dia manome information any amin'ny saiko iny de rehefa avy eo mikomande ny vatako le izy a dia mikomande alefany dia satria akivy de lasa miteraka tahotra atao anatiko le izy andana aloha mitokana de makasaina de eo a malahelo a eo a malahelo a eo akivy a eo a mety misahatra be deibe misy doty misy peur misy tahotra isan-karazany ao anatiny foko ao fa amin' jesosy tsy zay mitranga ny zavatra tsapany cinq cent sa ihany io tsapany io fa tsy hoe tsy tsapany fa ao anatin'ny foko a mahafantatra hoe efa vitan' jesosy ny zavatra rehetra mankanesa ty amiko ianareo zay miasa fantatra sy mahavezaretany fa zany manome anareo fitsarana hitanareo samy hafa be mihitsy le cinq cens ny anankiray sy ny finoana ny anankiray miasa famonjena vitan'i kristy zavatra reo samy hafa mihitsy mantsy reo de mibanjina an'izay ary mino an'izay a de manomboka mitsahatra ny foko de manova ny saiko le izy ok misy zavatra tsapany cinq cens mitady animbany saiko fa ny finoko de mitodika mankany amin'ny asa mpamonjen'i kristy a de miova koa ny saiko hoe non efa vitan' jesosy ny zavatra rehetrarehetra zany matoky anazy a de mety atraminy a tsy manao mokondoha hoe zay miainga eo miainga e tsy zay le resaka fa matoky azy a de mety atraminy a ny zavatra rehetra miaraka miasa aso zay tian'andriamanitra de matoky a de zay de mitsatra tanteraka manome conviction izy hoe zao atao de mandeha ao anatin'ny fitsarana hitanareo fa zavatra roa samihafa mihitsiny indray ny intelligence sans crist indray ny intelligence an'izao tontolo zao zay komandin'ny zavatra hitamaso sy ny zavatra tsapain'ny tanana de ny problema rehefa tsy ao amin'i jesosy tika de ny dikan'izay a
Maratra ny ray aman-dreny dia manao zavatra izy, mahita zavatra izy eo amin'ny tamaso a. Dia problème manao any ampiasana any lasa tonga anao ao an-trano. Dia nahazo ianao tany ampiasana tany dia ny olona ao an-trano no mahazo daholy. Satria zavatra tamaso ny resaka. Ny problème manao rehetrarehetra any amin'izay zavatra alehanao sy ny aninany a dia afatratra ao atokantrano daholy. Dia rehefa tsy manana Jesosy ny olona dia losika be zay. Losika be zay dia hitanareo zany fa miaina enfer le tokantrano satria ny dikan'ny afobe ny dikany voalohany zany dia fahabanga n'Andriamanitra satria ny edena dia présence an'Andriamanitra. Dia mazava ho azy fa miaina afobe ny olona satria eo amin'ny afobe eo ny fahabangan'Andriamanitra. Dia rehefa bangy eo Andriamanitra dia miaina an'izay ny olona. Toy izantsika raha tsika tsara zany zay a ny zaza indrindrindrindra manomboka tadio tsara na ny lana ny vavy a surtout ny lahy moa zany ny tena saropady atreo amin'ny valo taona eo izy tena mila fitiavandreny tanteraka izy eo, mila fitiavandreny izy eo. Fa manomboka eo amin'ny valo taona ka mandrapatonga ny fahavalo ambin'ny folo taonany a mila identité paternelle izy, zany hoe mila autorité paternelle izy. Ary zay no mahatonga anahy zaho tsy sanatria manenjika ho an'ny mère célibataire, tsy maninona raha zay ny hoe choix de vie anao, tsy problème zay. Fa tadidio fa ny ankizy tsy mahafantatra an'io identité paternelle io a dia hiaina zavatra sarotra izy rehefa lehibe. Farafaratsiny mba misy père spirituel eo. Mba misy père spirituel zany mahatonga hoe ampidiro any anaty sekolelady ny ankizy eto any am-piangonana sy ohatran'izany raha ohatra hoe anina satria mba tokony manana identité de père izy. Manana identité de père izy. Ary identité de père en Christ a fa tsy n'importe quel père. Identité de père en Christ. Dia satria ny problème dia zao rehefa tsy mahita an'io identité de père io izy surtout ny bandikely zany a dia io le mahatomboka sanatria manomboka izy eo a mirona makany amin'ny homosexualité izy satria ny identité hitany eo a dia ny identité andreniny a vehivavy a sy nyzahatra ohatran'izany dia lasa manomboka mirona mandeha makany izy. Dia ohatr'izay koa ny vehivavy a ianareo vehivavy a manomboka eo amin'ny mbola kely nareo tsy problème loatra nareo olona mahay ny de merde rehefa navita fianarana nareo sotran'izany dia tafina foana ny ankizy vavy, tafita foana ny ankizy vavy. Fa ny problème amin'izay manomboka 25 ans eo ny ankizy vavy a manomboka misy problème satria manomboka eo izy tena matsiaro amin'izay izy hoe eo izy te hiteraka ohatra, eo izy te ho feno n'le fitiavana satria depasse n'le étape rehetrarehetra izy a tapitra le étape ohatra ny eritreretiny fa vita ny accomplissement any. Fa manomboka eo izy a manomboka amin'izay izy hoe te ho tiavina te ho entouré sy ny ohatran'izany. Dia manambady ny ankizy vavy eo dia ny ankabeazany any problème rehefa manambady izy rehefa sendra lehilahy irresponsable izy dia araky le nyresantsika teo na io lehilahy io mamony na io lehilahy io a écocentrika zany a dia vola fotsiny nyresaka ao an-trano a vola sy nyzahatra ohatran'izany a na io lehilahy io a religieux be mpivavaka be na io lehilahy io a dia zany hoe mpivavaka be tsy misotra tsy mifoka tsy nyohatran'izany fa za mahita tokantranon'olona mpivavaka be fa tsy comblé le vehivavy dia lasa izy mivoaka ny velany nefa mpivavaka be. Dia ny farany a lasa na lehilahy mpisotro toaka dia mpitsangatsanga sy nyzahatra ohatran'izany lasa zay. Dia manomboka eo misy lasa ny vehivavy manomboka eo zay vao tena mitady ny identité any. Eo izy zay vao manomboka tena mitady ny identité any ary eo ny vehivavy no saropady a satria rehefa eo izy ny tsy mahita an'izay dia tena hanimba ny fiainany tsy haiko hoe juska firy taona hiperpétue amin'ny fiainany zay problème zay raha tsy miverina tanteraka ao amin'i Jesosy. Anoitsika tadio tsara zany fa ny olona maratra anankiray a dia tsy maintsy mandratra. Ny olona maratra dia tsy maintsy mandratra. Rehefa maratra ny olona anankiray a
dia miteraka ratsy ho an jereo ty sary ty an raha maka nyty sary ty tsika tsaiko raha hitanareo tsara misy olona maniny ty a mifampitazona amin'ny vozinakanjony rehefa tena jerenareo akaiky io a fitaratra io de ty olo ty ihany ity zany hoe maratra izy de iny imaziny ihany no averiny ary ny olona blesse de olona mitokamonina misy vidéo zay vo hitako na manomboka lasa manao beuskola izy amin'ny réseaux sociaux misy boakely le any Australie ngamby izy iny nanisma le za zany zazakely folo taona eo de inona mahazo mampalahelo be le mijery an'ilay izy mangataka antsy izy fa te hamony tena le zaza satria inona mahazo an'le zaza any ampianarana zany izy rabirabiny namany latsainy namany esony namany sy ataon'ny namany zatra mareo isan-karazany diso ve le zaza diso ve le zaza manao an'izay zavatra zay amiko tsy diso le zaza fa viktima le zaza viktima ny fitaizaniny ray aman-dreniny raha zaza de zainao an-trano ka zatra zaza zatra menao fitiavana tsy andeha anaraby olona mihitsy zany zaza zany any ivelany ansonareo tsisy zaza mahazo fitiavana ao tokantrano fitiavana voarainy ao tokantrano de andeha anarabiraby olona izy any ivelany andeha andatsa olona izy any ivelany andeha anameloko olona izy any ivelany andeha ifo tsisy an'izany zay zavatra homena ho zaza ao tokantrano ihany ny tsy maintsy zarainy any ivelany ary ianao koa nefa ny tsy maintsy zay zavatra hanananao ihany no afaka zarainao nisy bus be ohatran'izany koa le couple tam de vao tamin'ny herinan tamin'ny tapabolana teo reny zavatra reny lasa ny mpanenjika ny be de be lasa ny mpitorabato ny be de be fa reny olo reny olona victime daholo jereo ne le ray aman-dreny ao anaty conférence olona heureux ve olona sambatra ve le olona le nalaina sary reny de niteny teo olona tsisy fahasambarana olona tsisy fiadanana de normala ny zaza rehefa aveo raha ohatra reny ny farany azonareo itsika ny hitatsika le izy ohatrany hoe mezatsika satria tsy mahazo atsika angambany fa tadidio tsara fa le forma ny samihafa fotsiny le forma ny samihafa raha sanatsy zanakitsika mbola tsy fantatritsika tsy maniry anina tsika fa raha tsy ao am' jesosy mihitsy de tadidio fa reny ny santionany reny ny santionany reny eny raha tsy nisy facebook tsisy nalala e nga nisy nalalany reny tsika nefa firy ny ka ohatra any reny a firy ny ka ohatra any reny de mipitorabato mbe debe lasa torahana vato le olona torahana vato le olona mi problema nefany samy victime daholo samy victime daholo ary ny olana de izao le vahaolana tena vahaolana tsisy piraraha le vahaolana tsisy piraraha zany amoaka tamin'ny tapabolana angamby izy iny iresaky tsika rehefa aveo mivaaolana zao tontolo zao za ty sanatria manenjika andralahy coach sy mpanao anina développement personnel reo asany io a misy asany sasany misy passion sasany a misy zavatra ny ainany sasany a manao conférence zalahy 500,000 ariary ny prix miditra ao resaka blessure émotionnel 500,000 ariary za raha ny tokony izy tokony anakarena ihany a zany fa ifandrombahana fa rehefa jesosy ny resaka ampidirin'ny olona aty de voakan'ny olona fa rehefa ampandoavina vola izy a zany ndraindray mieritreritra hoe raha tsy ampandoavina vola angambany olona tsy important amin'la zavatra fa reo bandy rehetrareetra eo tsy miditra ao anaty confinanjara raha tsy mando vola ary nefa ny zavatra resahany zavatra zatsy hoe sanatri mananina fa misy limitiny ho resantsika rehefa aveo inona ny limitiny ny olona maratra de lasa misy orgueil misy rebellion misy miteraka dépression nerveuse miteraka n'le antsoina hoe repli sur soi sentiment de rejet ary insensible amina lasa tsy mety mandray fitiavana misy ny tsy mahay mizara fitiavana fa anisan'ny aretina angeza be anankiray koa ny
tsy fahaizana mandray fitiavana ary io ny tena problème io ny tena fond problème voalohany indrindra ho antsika olombelona satria ny olombelona lasa tsy mahay mandray fitiavana omena gratuit dia misalasala aloha efa maninona no omenao a mis hoe mametra-panontaniana sao dia misy fitaka zany sao de a rehefa ianao manome ampitiavana de le olona manao rejet satria zay le toe-pon'ny olombelona a inona ny takalony iny inona ny ataoko eny e na anah rehefa mahazo de eny e ho valiana raha matsiaro ego rehefa mandray de mandray fotsiny ary ny olona mandray fitiavana io ny tena antsoina hoe fanetretena mahay mandray aloha ianao matoa ianao mandray de misokatra zany ny tananao miala daholo zay zavatra ao anatiny tananao retretra mandray aloha tsy afaka mizary ianao aloha raha tsy mandray mianara aloha mandray fitiavana raiso aloha le fitiavana fa be de be ny olona tena io tena aretin'ny olombelona mihitsy tsy mahay mandray fitiavana tsy mahay mandray fitiavana satria nahoana satria efa zatra ny lezaky ny tena sy ny zary reza karazany a de za tsy famaninona nomenao fotsiny non tsy maintsy mérite azonareo ary io culture na mérite io tena principe an'izao tontolo zao zany hoe raha tsy maintsy manao an'izao a zay vao mahazo manome a de mandray de raha ohatra ka mandray fotsiny gratuitement ohatra ny tsy mety zany a mila manao zavatra i miriteko ny zavatra nyraisiko iny insensibilité à toute forme d'expression d'amour tsy mahay mandray fitiavana tsy mahay mandray fitiavana de reo rehetrarehetrareo a forme zay miseho daholo zany a ho atsika orgueil zany hoe ambo de mazava azy fa ny ambo miteraka insensibilité amina toute forme ananina rebellion fanoerana zany hoe zay zavatra rehetrarehetra mitranga amina resaka supposon resaka formana autorité rehetrarehetra lasa manohatra formana autorité rehetrarehetra zay ny antsoina hoe rebellion nininona rafitra na autorité de lasa toerina ao amin'andriamanitra zay mpanohatra voalohany tao de tonga de zahoty zay ny devoly vo nanohatra de or ao amin'andriamanitra tsisy fanoerana zany obeissance any ao de ny problème nefa atsika satria zatra zany demokrasia zany eo amin'andriamanitra tsisy demokrasia a tsisy hoe zay lanilaniny be sy ny maro a de zay ny aketsika fa marina non ny an'andriamanitra rehefa eny de eny rehefa ny an'andriamanitra zay plan apetrany de zay io tsisy discussion hoe aa tsy laniny betsaka io a de alao aloha amboarina de ovainy non tsisy an'izany ary ny problèma nefany a zay tsika hitanareo tsika le zao tontolo zao mihitsy no mitaisa iverina kely amin'ny resaka mérite io hitanareo ny principe an'izao tontolo zao a zao tontolo zao mihitsy ny lasa mitaizany zanakitsika ho amin'io mérite io raisiko fotsiny eo io resaka noty any ampianarana io noty any ampianarana zaro n'izao tontolo zao a ny ankizy a aka 19 zarin'izao tontolo zao aka 19 ao amin'andriamanitra tsisy 19 sur 20 zany ao amin'andriamanitra na 0 sur 20 ianao na 20 sur 20 zay ihany na ianao resy na ataovy daholo aloha fa ianao nefa raha vao diso amin'iray aloha de diso amin'izy rehetra na 0 na 20 zay ihany ny an'andriamanitra jesosy kristy rery nefa amin'ny 20 sur 20 itsika 0 sur 20 zay ihany ny an'andriamanitra tsisy noty be deabe ao aminy fa itsika miezaky tsika zany de ny olana de zao za tsy hoe sanatria mananina fa tsika ny zanakitsika miainan'io zavatra io daholo fa raha tsy omeny tompontolo tsaintsika amin'io a tena sahiranytsika le zaza zany a lasa zatra miezaka imérite zavatra napetraka zao tontolo zao mihitsy zay principe zay zany charlemagne zany a zay ny namorona amin'ny fianarana taloha tsy nisy anzany fianarana zany fa charlemagne c'est un maçon de izy ny nanangana an'io système io de rehefa natsangana io système io a système na principe na perfectionnement an'olombelona za tamin'ny voalohany nananan'izy io tamin'ny ankizy fa tatoriana fantatro amin'izay le izy
dia zatsy mampirisika ny ankizy voalohany. A? Menary. Zatsy miteny aza mianatra. Fa saingy zao. Aza matokiny tena. Aza matokiny tena. Dia aza mirere satria ny problema rehefa premier a. Dia na zavatra mitranga. Ny tonga premier ny mure. Fa ny mitazona ny tena ho premier. Eo ny tantara. A? Dia rehefa tsy premier tsony le zaza dia lasa miteraka déception amin'le izy. Azonareo? Lasa miteraka déception, lasa miteraka zavatra maro isan-karazany. Dia za tsy mampianatra ny ankizy mihitsy hoe andana manenjika laharana. Tsy izay ny resaka. Tsy mifaninana amin'ny hafa. Tsy mifaninana amin'ny hafa. Fa zao tontolo zao mampianatra antsika hifaninana isika samy isika. Tsy prinsipan'Andriamanitra zany. Tsy prinsipan'Andriamanitra zany. Ny prinsipan'Andriamanitra dia na za tompo sy mpamonjy aza manasa ny tongotrareo. Ndana kosa ianareo mba mifanasa tongotra. Tsy mitovy mihitsy. Ary io saropady be le izy. Satria ohatrany hoe mandeha automatika normal le izy a, dia ohatran'izany nitaizantsika ny zanakitsika. Azona amin'ny lasa culture méritoire, lasa culture du mérite, nitaizantsika ny zanakitsika. Dia tsika ihany no lasa mamosavy an'le zaza rehefa avy eo. Efa izay ny principe ataon'ny système. Fa ny ray aman-dreny koa vao maika manery an'le zaza. Be dia be ny zaza. Hitanareo fa maninona ny zaza ny lasa mangala tsinia ny ampianarana. Satria rehefa tsy mahazo no tsara izy, voakapoka ao izy any an-trano. A? Grondenao izy any an-trano. Dina ny zavatra ataon'le zaza lasa amboariny ilay naoty. Misy ny sasany manamboatra naoty. Misy ny sasany mangala tsinia. Misy ny sasany ohatran'izany. Ny amprinsipako tsotra, ok, tu as échoué, ok, la prochaine fois. Manangan' Jesosy a dia mitsangana indray raha mbola anao. Ha? Fa tsy mifaninana amin'ny hafa. Tsy io ny lasa pression ho an'le zaza le izy. Akoatran'ny efa ratra iainany a dia vao mainka homenao pression amin'izay le zaza. Azonao? Problème nefa raha avy eo mahazo diplôma izy. Mieritreritra izy fa mahay. Garantie ny fahitana asa ve rehefa mahazo diplôma ve? Ha? Tsy garantie, justement. Tsy garantie. Hitanareo miformeny zao tontolo zao tsika ary zay mampalailo anah amin'ny zanak'Andriamanitra formeny zao tontolo zao ny zanak'Andriamanitra iserviran' zao tontolo zao formeny iservira azy iservira ny intereny iservira ny système lasa formeny eo amin'izany tsika fa tsy ho formeny tsika iservira ny royaume ny fanjakan'Andriamanitra zay ho resahantsika be dia be rehefa avy eo. Rehefa marary tsika dia mazava azy fa izay zany ny zavatra mitranga. Dia misy vahaolana anankiroa anompoka marana amin'izay tsika ny tapany voalohany a dia andray fanontaniana. Ny solution, misy solution anankiroa. Tsy solution moa zany fa misy a zavatra anankiroa ataon'ny misy a tsy vahaolana fa paliatifa zany ataon'ny olombelona. Eo anatrehan'ny rahatra rehetrarehetra sy ny problème na estime de soi sy ny tsy fahalalana hoe iza dia misy sy anankiroa misy ny vahaolana ataon'ny olombelona zany hoe miezaka izy amin'ny herin'ny tenany dia miezaka izy mba ho tafita miezaka izy a amin'ny masika isan-karazany dia misy ny voalohany a ny développement personnel dia tout ce qui est attitude positive rehetrarehetra ireny a ny fombafomba mpivavahana ny yoga ny okultisma sy ny zavatra maro isan-karazany zay atao amin'ny saina ny lalovina ny saina ny lalovina ny saina no amboarina manamboatra saina zay vao namantsy le teneniko miezaka manamboatra saina zay ny vahaolana hitan'ny olombelona ary zay ny développement personnel zay ny attitude positive zay ny resaka yoga zay ny religion sy ny zavatra maro isan-karazany miezaka manamboatra saina ny saina no izahana amboarina. Fa ao amin'i Jesosy tsy ny saina no amboarina fa ny asa mpamonjen'i Jesosy Kristy no manova ny etre antsika mihitsy ny etre ny je suis antsika mihitsy ny miova ary rehefa miova ny je suis antsika zany hoe izy ny lasa je suis antsika dia miova izy ny manova antsika amin'ny fanavaozana ny
Sain zavatra tsy mitovy le izy. Rehefa jerena ety ivelany ohatra mety hitovitovy fa tsy mitovy. Satria le fonan'le izy mihitsy ny samihafa, ny fonan'ity dia izany ianao azy, ny fonan'ity dia miankina amin'ny asa-pamonjena vitany Kristy. Ety ivelany io rehefa miseho ohatra ny mety mitovitovy ny fomba fijerena azy. Fa ny ao anatiny ao zavatra samihafa mihitsiny. Ary tsy possible ny amoaka fitiavana, fifaliana, fiadanana, faharipo, famirapanahy, vokatry ny fanahy raha tsy Kristy ny velona ao anatinao. Afaka mikree fifaliana amin'ny zavatra ety ivelany fa mandalo reny, ha? De tsy maharitra, de mila mikree fifaliana vaovao indray a, de ohatr'izay foana isan'andro. Fa ao amin'ny Kristy maharitra mandrakizay. Ireo zavatra anankireo no resahantsika ao anatin'ny tapany faharoa. Iresaka be andreo tsika. Vita ny tapany voalohany a, misy fanontaniana ve? Misy fanontaniana ve? Sotra tompoko. Oui, Mitsangana. Ny fanontaniako zany dia amin'ilay hoe le fanehoana an'ilay fitiavan'i Kristy ao anaty. Hoe ahoana ny fomba anehoakan' izany satria misy ohatra hoe maneho fitiavana zany a dia miteny hoe tianao Jesosy dia tsy maintsy mandala atao anatiko ve zany le fitiavana zay vao afaka alefako any amin'ny olona sa afaka tonga dia ampifandraisiko amin'i Jesosy le olo iny dia azo Jesosy le izy fa za tsy dia miditra loatra dia zay aloha ny fanontaniana anankiray dia ny fanontaniana anankiray le mahasamihafa ny schéma sy le esprit zay zany ny anankiray. D'accord. Sotra tompoko. Misy anontaniana hafa ve? Za any amina sehatra misy tanora be dia be. Tanora entre 18 à 21 ans eo. Dia any a tena efa mandeha be mihitsy ny hoe tsy mino an'Andriamanitra fa tezareo. Dia efa voataiza be zareo mifampitaiza amin'ny resaka réseaux sociaux na zay mety hoe hoe mila ouverture d'esprit, mila ekena ny homosexualité. Sady zareo manana regard tena négatifa be par rapport amin'ny mpivavaka satria hoe zay aleo ohatra nefa zay tsara fana entre anay a fa mpivavaka fampitsikera manilika tonga dia ny zavatra ivelany a dia raha ohatra ka hoe amina fomba concret sy pratika raha no hevitra anay ianao inona ny tokony ataoko mba handresy lahatra ny ankizy fa ny ankizy raha vaovaoresahana fotsiny hoe itory aminao a dia efa tonga dia rehefa karaktera be aloha voalohany zany tsony a fa tena mila midetourne be anao dia mila somary makamaka volontany tsy akory hoe miteny hoe mitovy amitry zareo a fa somary miezaka mi comprendre aloha hoe fa inona natonga an'izany fomba fijery zany a de tena hoe misy cheminement lavabe vao tena mahafaka mitonga hoe tena miresaka an' jesosy fa raha miteny ohatra n'le niteneny teo tianao jesosy tonga de ohatrany hoe zavatra efa formule toute faite zany a tsy mandaitra any amin'ny fony tsony d'accord mitovy anyny somary mitovitovy ny fanontanianareo daty eo dia iarako valiako. Misy ny antsoina hoe tadio tsara aloha fa zany resaka le miteny an'ilay tianao Jesosy ny anyreny a reny efa formule efa fahenin'ny olona foana zany tenenin'ny olona foana. Misy ny antsoina hoe de sensibilisation neuronale. Inona ny antsoina hoe de sensibilisation neuronale? Rehefa misy zavatra anankiray ka enonao foana iny de lasa tsy raha rahainao tsony le izy ny farany. Azonareo? Tsy raha rahainao tsony le izy ny farany. Ohatran'izany ohatra nenin'ny foka sigara eo amin'ilay paquet iny misy soratra hoe mahafaty ny sigara fa hita isan'andro aneny e. Fa rehefa avy eo lasa ny tsy hoe de sensibilise le saina am'le izy. Mila tsy azoko tsara moa le fanontaniny ilonala teo fa zao fotsiny zavatra azoko tenenina. Zay zavatra anananao ihany no afaka zarainao.
Lasa mitaribato filambava raha hoe miteny ianao hoe tianao Jesosy nefa ianao tsy miaina an'ilay fitiavan'i Jesosy akory. Dia za zany a zay mihitsy no anisan'ny napetraky ny tompo anatin'ny foko ny resaka discipleship. Ny problema amin'izao fotoana izao ny fiangonana dia misy olona anankiray ery ambony ery a, dia misy olona arivo ery ambany ery manao amen. Zay ny fiangonana, zay izay teneny le raha ery dia amen. Fa tsy izany ny principan'ny Paoly. Ny principan'ny Paoly ary ny tenenin'i Jesosy izy io dia ohatra hoe andana ozy izy ianareo mandeha tsiroroza izy. Ny tena fiangonana, ny disipla, ny fanaovana disipla, dia maka olona anankiray ianao miaina miaraka man'olona anankiray, miforme olona anankiray, manangana olona anankiray, ary rehefa mitsangana iny olona anankiray iny dia mba lasa ndray iny manangana olona hafa, dia za ndray lasa manangana olona hafa, dia ainsi de suite. Rapida lavitra izay no leo olona ray ety ambony a, dia ny ambiny a, zay azo azy, tsy azo tsy azo. Fa miara-miaina ary izay no nataon'i Jesosy. Nataon'i Jesosy tadio fa Jesosy 20 ny teo akaikiny. Ary Jesosy ary nisy fotoana 3 fotsiny no nisafidiny hoe avianareo aty. Azonareo? Dia misy ary ny anankiray fotsiny. Misy ny 70 ny dimy arivo mpiandro mofo sy hazandrano fotsiny nataony. Dia mpitazatazana. Dia tsy izay ny manangana olona sy tena andraisan'ny olona fitiavana. Le olona teo akaikin'i Jesosy, le 20 nanovan'izao tontolo izao. Lay anankiray le nenjera teny amin'ny lalan'ny Damasko siny nampiasainy nanova any Azia iray manontolo. Fa tsy fiangonana, fa tsy olona be dia be. Ary izay foana ny any atao anatin'ny foko raha misy olona ray na roa tena tonga saina ka tena iasan'ny asa-pamonjen'i Jesosy Kristy, dia miova manodidina azy. Azonao? Tsy ilaina ny mampianatra olona ao anatin'ny olona be dia be ny tsy maintsy misy olona irejete, tsy maintsy misy olona andahy. Fa rehefa tena misy olona anankiray homeny tompo anao ary izany natonga amin'ny Paoly hoe Paoly ny teo akaikin'ny Paoly, izany natonga anazy hoe Timoty, Titosy, Filemona, olona naka olona anankiray. Ary izany mahatonga Paoly amin'ny teny hery Timoty zanako malalako izy izy, nitaiza olona ara-panahy, izany hoe olona anankiray. Ary rehefa nitsangana iny dia lasa koa mba nanangana olon-kafa. Izay ny tena antsoina hoe discipleship. Ary rehefa mitaiza tanora izany tsy misy afa-tsy ao anatin'ny fiainana no ampianarana anazy. Azonareo? Ao anatin'ny fiainana no ampianarana anazy. Fa ny tanora amin'izao tsy mihaino blabla izany. Tsy mihaino satria ny mahatonga an'izany tsotra. Amin'izao fotoana izao efa misokatra amin'ny tontolo ny resaka internet, manao miklik fotsiny izy dia mahita ny tianina rehetrarehetra ity. Ny saina efa be, efa miasa be. Dia rehefa tsy fiainana ny resahanao, fiainana ny iainanao miaraka aminy, dia tsy miainga eo. Fa ny olona rehefa tena hoe miaraka miaina, tena hoe Jesosy ny resaka ka miara-miaina aminao, Kristy veloana tsy maintsy miova ny olona. Azonao? Izaho mbola tsy nahita olona ka mifanena tamin'i Jesosy ka tsy nenjera. Tsy possible izany. Fa ny problema ny olona maheno eny fotsiny, mahafatapatatra fotsiny, dia rehefa avy eo izy a, mazava ho azy ny fiainany ihany no fiainany, tsisy nenenina miova. Fa raha tena ny fanena tamin'i Jesosy ny olona tsy possible ka tsy ova ny fiainany. Tsy possible. Mahafaly anazy ve? Mbola misy fanontaniana anakiroa faranga masisa dia aloha mba aely iny raha mba mangataka satria tsy interesen'ny olona rehetrarehetra le izy a, alao discutena anina. Tsy interesen'ny olona ny resaka eto hoe nechema nefes ny ohatra n'izany a, lasa anao demonstration ana anina fotsiny a, alao miresaka oui. Misaotra tompoko. Mba saika anotany fotsiny hoe ohatra ny ahoana ny atao amin'le fandraisana fitiavana. Zay iresaka an'izay tsika eo amin'ny tapany faharoa, izay ny tena horesantsika be dia be. Ao amin'ny tapany faharoa tsika, izay ny tena horesantsika. Dia tsy hovaliako angamba izay. Tanina farany a. Nenandray tompoko a, dia eo amin'ilay hoe lehilahy no tokony manana responsabilité, nefa misy aminareo lehilahy be tsy miteny. Dia ohatrany hoe ilay vehivavy indray no ohatra ny tsaiko hoe nananatra an'la zaza ro ohatra misy zavatra ho tenenina dia ilay vehivavy data ohatra izao ry anona dia
tsy mahateny dada. De izy a ohatrany hoe lasa enao indray na hoe enao ary lasa mandray fitenena hoe ohatrany za ndragny eny ny responsable ato ve sa ahoana, de izy nefany hoe za tsy te hiteny betsaka de zay. Zay le nyteneko anao teo hoe lehilahy rehefa ny lehilahy de natiora rehefa tsy mandray an' jesosy izy a de sady responsable izy no mitsy azonao zany le zavatra nazavaiko teo, fa efa nazavaiko zay zavatra zay, rehefa tsy ao am' jesosy izy normal zany.